world. They resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart. Words of life, words of hope. Give us strength, help us hope. Maty aho dia izao no tsaroako e, akaiky Mpamonjy aho. Raha tondraka ny rano dia tsy maintsy ho tafita fa akaiky Mpamonjy aho. Mbola azonao atao ny hijery an'i Jesosy eny amin'ny lanitra amin'ny fifaliana. Mbola azonao atao. Tsy fantatro rahoviana izy no tonga, fa fantatro fa efa akaiky izany. Mbola azonao atao na mpamono olona ary ianao, na mpamono olona hirigiriny ary ianao. Mbola azonao atao izany. Mbola azonao atao ny tonga any an-danitra. Mbola azonao ihoarana ireo olona efa nivavaka hatramin'izay ireo. Jereo ny lokony ry tanimbary ry Tarafin'ny masoandro milentiky Mahereza ianao hatraka ho milo Be manjino ny hatsaran'ilay Tsitoha Ao anatin'ny mafy no asehony anao ny halehibeny voninahiny. Changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. You are the living God. Oh, there's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. Oh, there's no one like you. Ekwueme, Andriamanitra velona ny fitiavana hoe fitiavana malala. Ekwueme. Andriamanitra miteny dia matanteraka ny zavatra lazainy. You are the Zany ankofantsika living miditra ao God. anatin'izao sabata masin'i Jehovah There's izao. no one Haleloia. like you. Amen, Tompo. You are the living God. Andriamanitra velona. There's no one like you. Tsy misy mitovy aminao Andriamanitra. Ny mpanjaka ny mpanjaka, ny tompo ny tompo. Haleloia. Miditra any anatrehanao izahay miankohoka Jehovah. Amin'ny fiankohofana tanteraka Tompo. Fiankohofanay ny alitaranao. Fiankohofanay ny voninahitrao. Fiankohofanay ny seza fiandriananao. Haleloia. Amen Jesosy You ô. are the living God. Oh, there's no Velona ianao one dia like velona koa izahay Jehovah. Velona ianao dia velona koa ny fiainanay Jesosy ô. Nitsangana ianao dia nitsangana koa izahay Jesosy ô. Dia izay natsanganao. Miara-mananatra anao amin'ity sabata ity Jehovah Andriamanitra. Haleloia. There's no one Amen. like you. You pick me from the mire. Amen Jesosy Set ô. my feet on the rock to stay. You are my promoter. You are my defender. You are the living God. Oh, there's no one like you. Amen. takatry ny sainay. Avo indrindra Ianao, Jehovah Andriamanitra. Misandratra amin'ny lanitry ny lanitry ny fahalebiazanao, ny voninahitrao. Meteza hitehaka eto indray ny tongotrao hiankohofanay. Aleloia. Andriamanitra no tompon'ny teny farany teo amin'ny fiainantsika rehetra rehetra rehetra. Tonga eto ianao androany satria Andriamanitra nanana ny teny farany teo amin'ny fiainanao. Haleloia. Amen Tompo. Miteny ianao dia mahatanteraka. Haleloia. Lehibe sady masina ianao. Be voninahitra. Amen. Samia miankohoka antsika rehetra tompoko. Miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy tonga eto indray androany. Hanome voninahitra an'Andriamanitra. Andriamanitra tokana ny derainao eto androany. Jehovah Andriamanitry ny Israely ny anarany. Jehovah Andriamanitry ny Israely ny anarany. Haleloia. Jehovah Andriamanitry ny Israely ny anarany. Izany no nahatongavanao eto androany. Raha handohalika ianao teo anoloan'Andriamanitra lehibe izany ianao. Raha hiankohoka ianao teo anoloan'Andriamanitra lehibe izany ianao. Hanarana amintsika any ny fanatrehan'Andriamanitra ry havana malala. Raiso amin'ny fiankohofana an'Andriamanitra fa mendrika azy izany. Raiso amin'ny fiankohofana an'Andriamanitra fa mendrika azy izany ry havana malala. Haleloia. Amen. Amen. Jesosy. Haleloia. Amen. Jesosy. Andriamanitra velona ny ivavahanao. Andriamanitra velona ny ivavahantsika namana. Andriamanitra miasa. See what you've done for me. Ah. See how you set me free. You were the Jereo nge living nanaovanao ny God. fiainako e. Teneno androany, jereo nge nanaovanao ny fiainako Jesosy a. See what Haleloia. you've done for me. Ianao irery no nahavita an'izao. Ianao irery no How you nahavita an'izao. delivered me. Jereo ny nanafahanao ahy. You were the Jereo ny living narovanao ahy sy ny God. tantaranao ahy. Andriamanitra There's velona ianao. anyone like you. Tsapain-tanako ny fahavelomanao. There's anyone Hitan'ny masoko ny like you. fahavelomanao. Haleloia. There's anyone Amen. Jesosy malala. Amen. Jesosy. Haleloia. Hitan'ny masontsika ny fahaveloman'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ry havana malala. Ny zavatra rehetra iainanao hitan'ny masonao, ny zavatra rehetra hitanao tsapain'ny tananao, iainanao reny. Reny manambara fa velona eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Raiso amin'ny fiankohofana izy amin'izao fotoana izao. Aza ataonao tsinontsinona ny zavatra nataony. Aza ataonao tsinontsinona ny hetsika nataony teo amin'ny fiainanao. Fa raiso amin'ny fiankohofana ny Andriamanitra ao amin'ity sabata ity. Androany ny fotoana tsara indrindra andolianao eo anoloany hitenenanao aminy fa tsara izy. Androany ny fotoana mety indrindra hanandratanao ny feonao ny tananao, ny fonao sy ny aminao rehetra hidiranao eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ry havana malala. Isaoranao azy ny amin'ny zava-dehibe nataony teo amin'ny fiainanao. Haleloia! Fahagagana izao iainanao izao ry havana. Fahagagana ny iainanao isan'andro. Ataontsika hiditra ao fanatrehan'Andriamanitra dia hiteny hoe Jehovah, misaotra anao izahay Jesosy ô. Misaotra anao izahay Tompo. Misaotra anao izahay Jehovah Andriamanitra. Fa fahagaganao ny ainanay isan'andro. Tsy misy azonay adinoina ireny, tsy adinonay ireny Jesosy ah. Ny andro anankiray hitantananao anay. 24 ora. Jesosy malala. Fa andro lehibe. Zava-dehibe tsy tambo isaina Jehovah Andriamanitra. Dia izay mananatra anao amin'izao fotoana androany izao. Kasio ny fonan'ny olona tsirairay avy amin'ity androany ity Jehovah. Kasio ny olona tsirairay avy androany. Alléluia. Hay hitera anao. Hay hananatra anao amin'ity androany ity. Hanome voninahitra anao. Hanaja anao Jesosy ah. Hanolotra anao ny voninkazo rehetra Andriamanitra. Izay rehetra takatry ny sainay androany atolotray ho anao Jehovah Andriamanitra. Aleloia. Dera anao izay Jesosy. Dera anao izay Jesosy. Aleloia. Mananatra anao izay Jesosy malala. Tsy zava-tsy fahatsaran'Andriamanitra ny ainantsika ravana. Haleloia. Tiako ianao, fahasoavanao manaraka ahy ny androko. Teo an-tanan'Andriamanitra ny andronao. Iray minitra anao sy ny iray segondra anao teo an-tanan'Andriamanitra ry havana. Tsy navotsiny ianao na dia iray segondra. Tsy namela anao izy na dia iray minitra e. Haleloia. Amen, Tompo. Isan'andro ianao dia matoky. Amen. Isan'andro ianao dia tsara, tsara foana. Ny andro iainako eto an-tany. Entiko hiderana anao. Ny feonao no manala ahy Amen, Jehovah. Mareraka Teo foana ianao. eo foana ianao. Namako akaiky, sady papako, isan'andro dia miadana. Haleloia. Isan'andro ianao dia matoky. Matoky teo amin'ny fiainantsika Jesosy. Isan'andro ianao dia tsara, tsara foana. Ny andro iainako eto an-tany. Entiko hiderana hiderana Anao. Aza matahotra ianao Jesosy, fa izao fahavelomako izao, entiko hiderako Anao e! Haleloia! Oh! Isan'andro Andriamanitra. Oh! Tsara foana. Haleloia. Ny andro iainako eto an-tany ve Jesosy ah? Ho laniako amin'inona izany Jesosy ah? Ho laniako amin'inona? Ho laniako hiderana Anao Tompo ô. Tsisy handaniako an'izany anie Jesosy. Laniako eo an-tongotrao. Itenenako isan'andro fa tsara foana Ianao. Haleloia. Tsara foana Ianao. Amen Tompo ô. Zarazarao any amin'ny olona any Andriamanitra. Zarazarao any amin'ny mpanaraka fandaharana any Jesosy o. Ny fahatsaranao mba afahan'ny olona miteny an'izany mandritry ny androm-piainany dia hidera anao. Haleloia. Misaotra anao izay Jesosy. Midera anao izay Jesosy malala. Misandrata eto ny anaranao. Misandrata eto ny anaranao, Tompo ô. Misandrata eto ny anaranao, Jesosy ô. Amendrika eto Ianao, Andriamanitro. Ianao no omenay voninahitra eto. Jesosy ah, dradradradraina eto, Andriamanitro. Mety kaontin'olona be dia be, Andriamanitra, any ambadika any, Tompo ô. Midradradradra ny fa manderadera ny devoly amin'ny fomba maro samihafa Jehovah Andriamanitra. Midera ny devoly amin'ny alalana fahotana isan-karazany Jehovah Andriamanitra. Fa ny kaontina eto Jehovah Andriamanitra feno fenonay fiderana anao Jehovah. Ianao no hita eto Andriamanitra ô. Ianao no asanatra eto. Haleloia. Fa Andriamanitra lehibe ny Andriamanitra ivavahanay. Andriamanitra tsara ny Andriamanitra ivavahanay. Haleloia. Tsy azo nisakanana teo amin'ny fiainana ianao. Niezaka nanakana ny devoly. Niezaka nanakana ny devoly. Mba tsy hiaro anay ianao. Fa tsy azo nisakanana ianao Jehovah. Tsy afaka nisakanana ianao. Nanapa-kevitra ny hitia anay ianao, tsy voasakana iza n'iza. Nanapa-kevitra ny hamonjy anay ianao, tsy voasakana iza n'iza. Nanapa-kevitra hiaro anay ianao, tsy voasakana iza n'iza Jehovah. Nanapa-kevitra hisara ianao, tsy voasakana iza n'iza. Ny anaranao. Zay koa androany tsy voasakana hidera anao Andriamanitra. Zay koa androany tsy voasakana Anivon'ny fiderana misy hery hafanana maneho ny fanatrehanao. Alléluia. Amen Jesosy. Midera anao zahay, hanome voninahitra indray. Anaranao no Ny anaranao no asandratray. Alléluia. Anivon'ny fiderana. Anivon'ny fiderana misy hery hafanana maneho ny fanatrehanao. Tsika rehetra hira androany. Misandrata Tompo. Misandrata Tompo. Avo indrindra ange ianao e. Avo indrindra ianao. Mendrika ny hoderaina. Mendrika ny hoderaina. Ny anaranao no ankalazaina. Ny anaranao no ankalazaina. Mahery. Jesosy ô, tsy hay sakanana e. Mahery Ianao. Mahery Ianao. Lehibe Ianao. Lehibe Ianao. Manerana ny tany lazanao Jesosy Tsy hay sakanana. Tsy hay sakanana e. Aleloia. Amen, Tompo. Misandrata Tompo. Misandrata Tompo. Avo indrindra. Avo indrindra Ianao. Aleloia, aleloia. Mendrika ny hoderaina. Ny anaranao no ankalazaina. Mahery Ianao e. Lehibe Ianao. Manerana ny tany lazanao Jesosy ô, tsy hay sakanana e. Mahery Ianao e. Lehibe Ianao. Manerana ny tany lazanao Jesosy ô, tsy hay sakanana e. Tsy hay sakanana Alléluia. Amen, Jesosy. Alléluia, alléluia. Andramoka izao fa tsara Jehovah ry havana malala. Tsara Jehovah ry havana. Tsy mahita hiderana an'Andriamanitra ny olona satria sady tsy nanandrana ny olona no tsy nizaha. Tsy fantatry ny olona hoe hatraiza ny fahefana ananan'Andriamanitra. Tsy fantatry ny olona hoe inona marina izao zavatra ataon'Andriamanitra izao. Mety mahita antsika ny olona dia miteny hoe fa inona e? Inona mahatonga anareo mihogahoga mitabataba eo fa tsara Andriamanitra e? Izay koa ange mba miaina ohatranareo e. Izay koa ange mba ohatranareo ihany e. Ry havana malala, matoa izay mihogahoga sy miteny eto. Matoa izay miteny eto foana isan'andro fa tsara Andriamanitra dia izao. Zavatra azonay antoka, tsy mitovy amin'ny fiainanareo ny fiainanay. Tsy mitovy. Tsy mitovy. Mety hiteny ny olona hoe inona no tsy mampitovy azy? Samy mandeha izao ihany. Ry havana malala. Fa be dia be ny tsy itovizany ka. Be dia be ny tsy itovizany. Ary izany mahatonga anay eto foana hiteny. Fa ny Andriamanitra inona toy izao anay. Mba andramo koa ka izaho. Handao mba hijery tsika rehetra rehetra androany. Handao mba hanandrana. Dia mba ho hitanareo hoe hay ve izany no mahatonga an'ireto olona ireto mitabataba isan'andro fa tsara izao Andriamanitra ivavahana izao. Raha tsy miditra eo ianao tsy mahita. Tahaka ny olona any ivelana toerana mahafinaritra ianao. Eny ivelany. Dia izay efa avy tao anatiny tao dia mivoaka ety izay miteny hoe mahafinaritra be io toerana io. Tsara be ao. Mahafinaritra ny miaina ao. Misy zavatra tena tsara ao. Izay jerenao rehetra mahafinaritra. Dia hoy izy ny olona hoe tsy marina izany. Toerana lalovako isan'andro io. Toatry ny tsy nahita an'izany aho. Fa tsotra fotsiny ry havana malala. Tsy mbola niditra ny olona dia tsy mahafantatra. Tsy mbola niditra ny olona dia tsy te tsy mahalala. Tsy mahita tsara ny hakanton'ilay Andriamanitra ivavahantsika ry havana malala. Izany mahatonga anay eto miteny foana. Andramo ka izao fa tsara Jehovah. Haleloia. Antsika hanome voninahitra an'Andriamanitra. Izay rehetra nahatsapa izy fa nanaovan'Andriamanitra zavatra. Izay rehetra nahatsapa izy, haleloia. Fa nanaovan'Andriamanitra zavatra. Entsika mandohalika eo anatrehan'Andriamanitra ny fahasoavana. Entintsika mandohalika eo anatrehany androany. Entintsika mandohalika eo anatrehany androany. Aleloia. Amen. Tia Hanao manontolo ahy Jesosy. Mitady anao aho. Atokako avokoa. Ny fanahiko. Maniry anao tokoa. Tsika rehetra hiara-handohalika Mandohalika. Mandohalika tonga tsy ara izay miseho. Mandohalika. Mitsaoka ny anaranao. Fonosina hazavany tavanao. Ka ny mason'ny fanahiko hifoha androany Jesosy ah. Toy ny tany karakara. Mila ny andro maraina. Amen, Jesosy ô. Mila aina vaovao. Mandohalika aminao aho. Mandohalika mitsaoka ny anaranao Fonosy ny hazavan'ny tavanao anie ny fo Ka ny mason'ny fanahiko hifoha Tia aho Rakovo fitahina. Fa manantena anao. Fa manantena anao. Manantena anao tokoa. Manantena anao tokoa. Efa vonona aho. Efa vonona aho. Hanao ny sitrakao. Hanao ny sitrakao. Mandohalika. Mandohalika aminao Jesosy ô. Mandohalika mitsaoka ny anaranao. Fonosy ny hazavan'ny tavanao anie ny fo. Ka ny mason'ny fanahiko Mandohalika aminao anao Jesosy ô. Mandohalika mitsaoka ny anaranao. Fonosy ny hazavan'ny tavanao anie ny fo. Ka ny mason'ny fanahiko hifoha. Ka ny mason'ny fanahiko hifoha. Alléluia. Ka ny mason'ny fanahiko hifoha. Hifoha Jesosy ô. Amen Jesosy. Alléluia. Amen Jesosy malala. Fohazo ny masom-panahinao ry havana malala. Be dia be ny olona avy andohalika eo anatrehan'Andriamanitra mitondra ny olana sy ny enta-mavesatra. Maika mihitsy ekoaka. Hitanisa ny fahoriana. Hitanisa. Hitanisa ny zavatra mahatery sy mahory. Dia mahavita mandohalika maharitra. Mahavita tena mivavaka maharitra mihitsy mitaraina amin'Andriamanitra. Ry havana malala, androany ny hatongavanao eo. Ny hatongavanao eo androany tsy hitaraina. Tsy hitaraina. Fa hiteny amin'Andriamanitra hoe, Misaotra Andriamanitra, Aleloia. Misaotra Andriamanitra ny amin'ny fitiavanao. Hitan'Andriamanitra ange ianao mitaraina e. Fa indraindray mieritreritra ny olona hoe tsy hitan'Andriamanitra izy rehefa midera an'Andriamanitra. Tsy ry havana. Hitan'Andriamanitra ianao. Antsika hisaotra an'Andriamanitra foana amin'izao fotoana izao. Fahasoavany sy famindram-pony no toy izao antsika rehetra rehetra. Na dia tsy mendrika azy ianao. Tsika ireto ve dia mieritreritra fa mendrika antsika ny zavatra rehetra nataon'Andriamanitra tamintsika ry havana? Ianao io ve dia mieritreritra fa mbola mendrika nanaovan'Andriamanitra ny fiainanao tahaka an'izao iainanao izao? Tsia. Tsy mendrika isika, fa ny fahasoavany sy ny famindram-pony ary ny fitiavany no nahatoy izao antsika rehetrarehetra ka mahatonga antsika rehetrarehetra androany. Haleloia. Misaotra azy dia teny hoe mitantana ny tananao. Haleloia. Tiantsika androany endrey ny fitiavan-dehibe Jesosy Malala. Amen. Endrey ny fitahiana Tompo. Endrey ny fitahiana Sy ny hery feno faherezana nomeny antsika rehetra rehetra rehetra. Haleloia. Izay Izay ataoko sy alehako. sy alehako. Ny tanany mahery no mitarika. Ny tanany mahery no mitarika ahy. Mitantana, mitantana ny diako, ny tanany no itarihany ahy re. Ka dia manaraka ny diany amin'ny toky aho, fa ny tanany mahery no mitantana. Indray, indray. Izay indray tarihiny amin'ny lalam-pahafatesana izany isika. Ohatran'ny maizina amintsika ny zavatra hitondrany antsika. Lalam-pahafatesana Indraindray tsy fantatsika hoe fa maninona no tonga eto amin'izao toerana izao. Eny ambonina ranomasina onja be. Tsy hatahotra. Tsy hatahotra fa eo an-tanan'i Jesosy. Tsika rehetra mitantana. Mitantana, mitantana ny diako, ny tanany no itarihany ahy. Ka dia hanaraka ny diana amin'ny toky. Ny diany amin'ny toky aho. Tanana mahery lavitra no mitantana antsika io ry havana. Tanana mahery, aleloia. Misy tanana mahery mitantana koa ny olona eto amin'ity izao tontolo izao ity. Hoy ny tenintsika hoe manangoly Satana. Mahery koa ny fitantanan'ny devoly ny olona amin'izao fotoana izao. Mahery koa ny fitarihan'ny devoly ny olona amin'izao fotoana izao. Misarika ny olona mankany amin'ny fahaverezana. Mitantana ny olona mankany amin'ny fahotana sy ny faharatsiana Ravalamalala. Mahery koa io tanana io. Fa za te hiteny aminao androany. Mahery lavitra noho izany ny mitantana anao. Lehibe lavitra noho izany no mitantana antsika. Aleloia. Mahazo matoky ianao. Aleloia. Raha ianao ilay olona mbola katahotra lava. Matahotra hianjera lava amin'ny fiainana. Matahotra potika lava amin'ny fiainana. Androany, aleloia. Ndao tsika hangataka amin'izao fotoana izao. Jesosy atantano ny fiainako. Omeo anà ilay tanana maherinao, Jesosy ô. Ilay tanana mahery noho ny mahery. Tanana lehibe noho ny lehibe. Tanana mahay noho ny mahay. Aleloia. Hitantana ny fiainanao ry havana malala. Aza mangataka tanan'olona hitantana ianao. Tsy tanan'olona ny hitantana anao. Be dia be ny olona manana olana, be dia be ny olona mety sahirana amin'ny fiainana. Mety tsy manana misy tsy fahampiana, mety misy fahasahiranana. Dia mora amin'ny olona matetika ny midodidody manolo-tanana olona manao hoe mba vonjeo ahako, ampio ahako, mba tolory tanana ahako, mba vonjeo aho, omeo aho fa tena tsy misy, tsy misy sakafo, tsy misy vola, tsy misy sy ny sisa sy ny sisa. Ry havana malala, manolotra tanana aman'olona ny olona satria hitany maso eo, azony resahana eo, afaka mamaly azy eo no eo, afaka miresaka aminy eo no eo izany olona izany. Dia mieritreritra izy hoe any amin'ny olona eo ny fanantenako. Ry havana malala, izay manokana dia misaotra an'Andriamanitra satria Tsy mba nanantena an'iza n'iza. Tsy nanana an'iza n'iza ho antenaina rahateo, fa niankina tamin'Andriamanitra. Raha ny zavatra iainan'ny olona, mba niainanay ihany koa. Ny fahasarahana iainan'ny olona, mba niainanay ihany koa. Fa ny tsy mampitovy azy ry havana, izay nanolotra ny tananay tamin'Andriamanitra dia niteny hoe, Tompo ô, tantano ny fiainanay. Tsy nisy olona azonay nanolorana tanana intsony teto amin'ity tany ity. Tsisy n'iza n'iza afaka namonjy anay intsony. Ka nametrahanay ny fanantenanay, nametrahanay ny fitokisanay, nanantenanay zavatra. Fa natolotray an'Andriamanitra ny tananay dia niteny izay hoe tantano Jehovah, tantano Jesosy aho. Fa ianao no itokianay manomboka eto. Raha safotra ny sambokelinay, dia ianao. Tafita ny sambokelinay, dia ianao. Raha maty izahay, dia ianao. Raha velona izahay, dia ianao. Haleloia. Nanolotra ny tananay ho tantanan'Andriamanitra izay ry havana malala. Ny zavatra fantatray dia tokana ihany. Tsy mbola tena nahafantatra an'Andriamanitra izay tamin'izany. Tsy mbola dia nisy niniana fantatray loatra hoe inona no mba azon'Andriamanitra atao e. Tsy dia hainay, tsy hainay na dia mivavaka, tsy hainay ny tsy mahay ninoninona. Fa ny zavatra mba renay fotsiny tamin'izany, renay siosio. Mba henokenonay ihany, mba nivakivakiana tao anaty Baiboly tsindraindray ihany hoe Misy an'izany Jehovah Andriamanitra izany. Misy an'izany Jehovah Andriamanitra izany nanokatra ranomasina mena teo anoloan'ny zanak'Israely. Misy an'izany Jesosy Kristy Tompo izany afaka nampitsahatra ny tafio-drivotry ny mpianatra. Ireo zavatra roa ireo no mba hay, mba fantapantatra tamin'izany. Dia niezaka nanolo-tanana ho an'Andriamanitra. Niteny hoe Andriamanitra atolotray anao ny tanana hitantana. Fa raha hainao nanao an'izany rehetra rehetra izany Jehovah ô, hainao ny manova an'ity fiainana ity. Hainao mampitsimbadika ny tantaram-piainanay androany. Nataon'Andriamanitra ry havana. Nataon'Andriamanitra satria fantany fa niantehatra tamin'izay. Za androany te hiteny aminao aho. Miantehera ianao amin'Andriamanitra. Aoka izay ny fanoloranao tanana olona lava. Aoka izay ny fiantsoanao olona lava hamonjy anao. Aoka izay, ry havana malala, ny fitarainanao aman'olona. Atolory an'i Jesosy ny tananao ho tantanina. Atolory an'i Jesosy ny fiainanao fa Izy no afaka hampitsimbadika an'io. Raha hain'i Jesosy ny namoky olona tsy omby 5000 tao anatin'ny fotoana fohy, fa nahoana no tsy ho hainy ny hanome sakafo anao? Raha hain'Andriamanitra nandatsaka mana ho an'ny zanak'Israely teny amin'ny tany efitra, nahoana no tsy ho hainy ny hitahy ny fiainanao? Haleloia! Mahay mihoatra lavitra noho izany eo aminao Jesosy ry havana. Hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra. Izy no Andriamanitry ny nofo rehetra moa misy zava-mahagaga izay tsy hainy va? Fa mihoatra lavitra noho izay eritreretinao. Haleloia. No azony atao eo amin'ny fiainanao. Haleloia. Tsika rehetra androany. Teny amin'Andriamanitra ianao atao ny zavatra rehetra. Zavatra rehetra mihitsy. Takatrao na tsy takatrao. Na takatry ny sainao na tsy takatry ny sainao. Hainy atao. Haleloia. Hainao atao ny zava-drehetra. Hainao atao. Hainao atao. Hainao atao ny zava-drehetra. Hainao Tompo ny nanova ahy. Ny anjely aho no naleninao. Fa ankehitriny kosa zao tranga izao. Hainao ovaina. Hainao ovaina. Hainao hatsaraina. Hainao hatsaraina. Amen. Hainao Tompo ny nanova ahy. Ny anjely aho. Ny anjely Tena anatin'ny fianjerana lalina mihitsy ny fiainako no narenao. Alléluia. Fa ankehitriny kosa zao tranga izao. Hainao ovaina. Hainao ovaina. Hainao hatsaraina. Hainao hatsaraina. Hainao atao. Fa hoy ny Tompo, Haleloia. Izaho no Jehovah Andriamanitry ny nofo rehetra. Moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko? Oh, aleloia! Andriamanitra mahagaga Ianao, Andriamanitra mahatalanjona, ny zavatra rehetra eo ambany fahefanao. Ny mafy indrindra Tompo no navela hiainako Tonga amin'ny fetra ny feo fitarainako Saingy raha mijery aho ny fahefanao Dia mitraky indray fa hainao atao Ny mafy indrindra Tompo no navela hiainako Tonga amin'ny fetra ny feo fitarainako Saingy raha mijery aho ny fahefanao Dia mitraky indray fa hainao atao Hainao atao Hainao atao Hainao atao Jesosy. Hainao atao Hainao atao Zavatra rehetra Hainao atao Hainao atao Tompo. Tena hainao, tena hainao e. Tena hainao Jesosy. Vitan'ny sainao atao e. Vitanao daholo izany rehetra izany. Ianao rehetra mahavita izany. Aleloia. Aleloia. Anao Jehovah ho ny fahalehibiazana sy ny hery, ny voninahitra sy ny famirapiratana ary ny fiandrianana, izay rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Anao ny fanjakana Jehovah, ary Anao ny fisandratana. Ho lohany ambonin'izy rehetra Ianao, satria mpanjaka Ianao, manam-pahefana Ianao. Aleloia. Amen. Haleloia. Mahatonga anao mbola tsy mety miova, mahatonga ny olona mbola tsy mety tena tena mahita voninahitra Andriamanitra satria tsy mbola tena matoky ny olona hoe azo ianteheran'Andriamanitra ry havana. Tsy mbola tena matoky ny olona. Tsy mety tena mbola mino izany ny olona hoe tena azo ianteherana 100% io Andriamanitra io. Ry havana malala, andramo aho ka izao e, fa tsara Jehovah. Andramo ka izao fa tsara Jehovah. Aleloia. Sambatra ny olona izay mialoka aminy. Mandehana amin'izao herinao izao hoy tsika. Andriamanitra nanafy hery anao eny am-pandehanana. Tia anao ange Jesosy e. Ary izany ny zavatra tsy tokony hisalasalanao indrindra izany. Raha olona tiana ve dia avela ho faty? Raha olona tiana ve dia avela ho fatin'ny hanoanana? Raha olona tiana ve dia tsy ho vonjena rehefa misy zavatra manjo azy e? Ry havana, ianao aza olombelona mbola afaka mamonjy ny havanao, afaka mbola mampahery ny olona akaiky anao. Nefa ianao olombelona. Fa mitaha amin'ny fitiavan'Andriamanitra ny fitiavantsika. Aiza ho aiza ry havana? Fa tia anao Jesosy. Tena tia anao Andriamanitra. Aza matahotra ny amin'ny ho avy. Aza matahotra ny amin'ny zavatra ho avy ry havana. Fa Andriamanitra tena tia anao. Haleloia. Androany mety mbola misy olona eto miteny hoe sambatry nareo. Sambatry nareo midera an'Andriamanitra satria nanaovan'Andriamanitra fahagagana na sambatry nareo manana zavatra tenenina eo anatrehan'Andriamanitra satria nitahian'Andriamanitra ny fiainanareo. Sambatry nareo sy ny sisa sy ny sisa. Ry havana. Fa ao aoriana kely ao, mba hiaraka aminay koa ianao dia teny hoe miaina ny zavatra iainanareo koa ako. Aleloia. Ary izany no tanjonay eto amin'izao fandaharana izao. Tsy ho anay irery, fa ho an'ny olona rehetrarehetra. Tsy ho izahay irery no hahita, Fa ny olona rehetra, aleloia, samy hahita, samy hahatsapa ny fitiavan'Andriamanitra, samy hahita ny voninahitr'Andriamanitra. Mirary anao aho. Mirary antsika rehetra rehetra ahako androany. Raha mbola tsy nahita ianao, hahita ianao. Raha efa nahita kely ianao, hahita be ianao. Fa misaora ny kely, ankasitrao ny kely, dia hanapaka ny be ianao. Haleloia. Samia mahery tsika rehetra rehetra. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika rehefa avy eo. Hamelohan'ny hidinantsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia ataontsika ity raha mahafinaritra be ity. Manasa anao hihaino ny tenin'Andriamanitra rehefa avy eo. Betsaka aminareo ny olona tapitra ny fiderana dia mialonareo ny sasany. Fa tsy ampy ny fiderana, tsy ampy ny hira natao teto, tsy ampy ny fampaherezana teto. Fa fenoina amin'ny tenin'Andriamanitra izany. Dia ho hitanao an, fa handray hery feno ianao miala eto androany. Alléluia. Ataontsika mahafinaritra, ataontsika izany hira mahafinaritra izany. Indray andro any ny ranomasonao fafana Ka tohizo ihany ny filanjanao ny hazo fijaliana Raha mbola eto an-tany mifangaro ny mangidy sy ny mamy Tsy manan-tsafidy fa misotro ny rano tsy tiana Mety ho resy ianao androany. Mety ho resy ianao androany. Fa ny zanany sy ny asan'ny tanany. Fa ny zanany sy ny asan'ny tanany. Adidiny ihany. Indray andro any, tsy izaho foana ny fiainanao. Satria. Satria ny Tompo mbola hijery anao. Ka ny fahavalo Mbola hiondrika eo anatrehanao. eo anatrehanao. tanany adidiny ahy. Indray andro any, tsy izao foana ny fiainanao. Satria ny Tompo mbola hijery anao. Ka ny fahavalo mbola hiondrika eo anatrehanao. Fa ny anjeliny hitoby hanodidina anao. Indray andro any, tsy izao foana ny fiainanao. Satria ny Tompo mbola hijery anao. Ka ny fahavalo mbola hiondrika eo anatrehanao. Fa ny anjeliny hitoby hanodidina anao. Ka ny fahavalo mbola hiondrika eo anatrehanao. Fa ny anjeliny hitoby hanodidina anao. Ka ny fahavalo mbola hiondrika eo anatrehanao. Fa ny anjeliny hitoby hanodidina anao. Fa ny anjeliny hitoby hanodidina anao. Fa ny anjeliny hitoby hanodidina anao. Amen Jesosy. Alléluia. Misaotra an'Andriamanitra isika ny amin'izany fotoana fotoam-bavaka izay nirahantsika teto izany. Hametraka izao fotoana izao am-pelatanan'Andriamanitra isika dia ny tenin'Andriamanitra. Za dia teny aminao fa ny fototry ny soa, ny fototry ny fitahiana, ny fototry ny fahasoavana tonga eo amin'ny fiainantsika dia miainga avy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Ny dingana ataon'Andriamanitra ry havana dia tahaka ny dingana Ataontsika ihany raha hanao trano isika dia miainga amin'ny alalan'ny hevitra aloha, amin'ny alalan'ny hevitra ary soratana anaovana plan izany raiketina taratasy. Ary avy eo dia iny amin'izay no arahana ho atao tanteraka ho tonga zavatra mivaingana. Ny zavatra mivaingana eo amin'ny fiainantsika io dia miainga avy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra avokoa. Koa androany Dia hanorina fiainana eo ambonin'ny tenin'Andriamanitra isika. Mangataha mihitsy ianao androany hoe, Jesosy a, ataovy mahazo anjara amin'ny teninao aho androany. Ary ny teny izay renesiko eto, dia ataovy ho tonga nofo Jesosy a. Ny teny izay renesin'ny sofintsika eto androany, dia ho tsapain'ny tanantsika ry havana malala. Ny vokatr'izao fotoana laninao izao, Ho tsapain'ny tananao ny fahasoavana sy ny fitahiana, fa tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra avokoa no niaingan'ireo fitahiana rehetra, na io masoandro iainanao io, io fiainana iainanao io, raha miainana zavatra tsara ianao, miainga avy tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra avokoa ireny. Mangataha androany raha hivavaka isika, dia mangataha hoe Jesosy ô, Mitenena amiko ianao. Ataovy mahazo anjara amin'ny teninao amin'ity androany ity. Misaotra anao izay Jesosy. Vangio ny tsirairay avy izay tokantrano isam-batan'olona izay tonga eto indray androany. Vangio ny isan-tokantrano isam-batan'olona. Mba tsy hisy na dia iray aza ka hiala maina. Fa raha hamoaka ny teninao, hamotsitra ny teninao ianao androany, dia hiparitaka hamakivaky anay tsirairay avy aho. Ary any an-tampon-dohanay hatrany am-paladianay ny teninao, hanenika ny toerana misy anay, hanenika ny tontolonay, hanenika ny tokantranonay, ny asanay. ny fiainanay manontolo Andriamanitro. Dia ho feno tenin'Andriamanitra ny fiainanay. Ary ny tenin'Andriamanitra rehetra izay renesinay dia iainanay sy tsapain- ho tsapain'ny tananay. Tenin'Andriamanitra izay renay dia iainanay ho tsapainay ny vokatr'izany. Misaotra Jehovah Andriamanitra Tsitoha. Mitenena ianao fa vonon-kena anao izay ary ny devoly sy ny satana, ny fanatrehana ratsy rehetra dia tsy manan-kery tsy manam-pahefana anatin'ny tokantrano rehetra. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana eo amin'ny fiainana tsirairay avy. Fa ny voninahitr'Andriamanitra no miposaka amin'ny isan-tokantrano isam-batan'olona. Ny devoly manelingelina amin'ny alalan'ny endrika fanelingelenana rehetra tsy ambinina androany. Tsy afaka mikasika ny connexion anay, tsy afaka tena mikasikasika olona any ivelany any hanelingelina an'ireto olona tsirairay avy ireto fa tsy haheno tenin'Andriamanitra sy hitandrina sabata androany. Anaranao Jesosy a. Alléluia. Amen. Ataontsika aloha ity alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Ianao rehetra izay tonga eto tsy miala maina ianao androany fa miandry anao ihany koa ny anjaranao. Alléluia. Tsy diso anjara koa ianao amin'i Jesosy e. Miandry anao ny anjaranao. Alléluia. Amen. Ho lasa ihany ny androany fa aza malahelo ianao. Io fahorianao io a, ho adinonao io. Fahamenara fotsiny aloha. Aza mierikerika etsy sy eroa. Efa akaiky ny valim-bavaka. Akaiky ny fandresenao e. Ny Tompontsika ange ry havana tena marina e. Ny Tompontsika anie dia marina. Raha ambany ianao a, azony ampakarina fa aza matahotra. Ambany ianao azony ampakarina. Esory avokoa. Esory avokoa. Izay rehetra mety. Izay rehetra mety loto loto amin'ny fo. Sy amin'ny fiainana koa. Sy amin'ny fiainana koa. Te hampahery anao androany hoe ny Tompo mbola miandry anao. Ny Tompo mbola miandry anao. Izy tena te hitahy anao. Izy te hitahy anao. Raha manaiky ianao. Raha manaiky ianao dia ho solon'ny vaovao izay rehetra momba anao. Ny Tompo mbola miandry anao. Izy te hitahy anao. Raha manaiky ianao, teneno androany hoe manaiky aho Tompo a. Raha manaiky ianao Dia ho solon'ny vaovao avokoa izay rehetra momba anao. Izay rehetra momba anao. Alléluia. Amen Jesosy ô. Mety nisy zavatra tany aloha tany naharary anao. Mety nitondra ratsy hatreo anatin'ny fonao. Mety mangirifiry ianao mihitsy. Eny e, efa zay aloha ny zavatra nitranga. Tsy maintsy nitranga ireny. Tsy maninona ianao nandalo an'ireny e, afakafantaranao hoe tsarovy anefa io masoandro io a. Aleloia. Ny takony io omaly sy anio io. Ny anjaranao. Aleloia. Aleloia. manaiky anao dia ho solon'ny vavao izay rehetra momba anao. Raha manaiky anao dia ho solon'ny vavao izay rehetra momba anao. Haleloia! Isaorantsika an'Andriamanitra izany izany ary miarahaba antsika tsirairay avy an, izay tratrantsy eto androany. Faly be izay mahita anareo an, ary faly be koa izay miaraka aminareo eto indray an, amin'ity androany ity. Arahabaina! Tononina amintsika rehetra ny fiadanan'i Kristy a! Lanto Nirina, Eric Arak, i Koda Léonie, Razana Monica, Berthe Savady, Ranabavy Mihaja, Rodine, Berthe, Suzelle, Fabiola, Aleloia, Lina, Eliana, Marie Charline, Rantanirina, tahin'i Jesosy an, isika mianakavy. Faly be mahita anareo ary izany hira izany an, tena ampaherezako anareo androany hoe, hoy ilay hira hoe raha io masoandro io izy mety tsy niposaka omaly an, mety tsy mbola miposaka koa androany an, fa ny zavatra azo antoka raha miaraka amin'Andriamanitra ianao, na inona lasanao, Na inona anio anao, ny ho avinao mbola tsara lavitra noho ireo ry havana. Aleloia. Ary androany tsika hiresaka momba an'izay mihitsy. Hiresaka ny ho avy tsika, hiresaka ny androany tsika, hiresaka ny lasa isika. Dia entiko ampaherezanao raha asiantsika titre kely ny toritentsika androany dia hoe tsy maintsy idirana, tsy maintsy isehoan'ny voninahitr'Andriamanitra io fiainanao io. Tsy maintsy isehoan'ny voninahitr'Andriamanitra io fiainanao io. Hamaky Salamo fahefatra amby 24 avy hatrany tsika hiresaka fotoana anankitelo tokoa tsika ato an, dia ny lasa, ny anio ary ny ho avy. Hiresaka tantaram-piainana tsika satria miaraka amin'Andriamanitra ry havana tsy zavatra tantara indray mipika, tsy sary indray mipika. Ary betsaka ny olona nanao sary indray mipika tamin'ny fiarahana tamin'Andriamanitra fa tsy tafita. Fa ny fiarahana amin'Andriamanitra dia zavatra lavitr'ezaka. Ary raha tonga eto ianao androany, hatramin'izay ianao mety mbola manao mpanao zavatra fiarahana amin'Andriamanitra sary indray mipika, dia te hampahery anao aho manao hoe tsy hahalasa lavitra anao io. Fa ny hahalasa lavitra sy hahatanteraka ny fiainanao Dia ny fiarahanao amin'Andriamanitra foana, ny fiarahanao amin'Azy maharitra. Hamaky tenin'Andriamanitra ange tsika ao amin'ny Salamo fahefatra amby 20 e. Ny Soramady dia fiomanana handray ny mpanjakan'ny voninahitra. Aleloia. Fiomanana handray ny mpanjakan'ny voninahitra. Raha miresaka isika hoe fiomanana handray Dia mbola tsy mandray izany. Sa ahoana hozy nareo? Mbola vao fiomana, zavatra ho avy. Zavatra ho avy. Rehefa nanao nianatra tsika taloha dia misy ny temps présent, misy ny temps passé, misy ny temps misy ny misy ny futur, misy ny passé, misy ny présent rehefa manao rehefa manao rehefa manao conjugaison tsika taloha. Rehefa manao resaka fotoana tsika dia misy ny lasa, misy ny ho avy, misy ny iainana. Ndraika vakiko ilay tenin'Andriamanitra dia ho hazavaiko anao ny zavatra tiana hahatongavana eto androany. Ny Soramany dia fiomanana handray ny fanjakan'ny handray ny mpanjakan'ny voninahitra. Salamo nataon'i Davida. Ny anaran'i Jesosy. An'i Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. Fa Izy no nanorina azy tambony ranomasina, tambony rano sy nampitoerany azy. Iza no hiakatra ao tendrombohitr'i Jehovah? Ary iza no hitoetra eo amin'ny fitoerany masina? Izay madio tanana sy mahitsy fo, Izay tsy manandratra ny fanahiny ho amin'ny lainga ka mianiana hamitaka. Handray fitahiana avy amin'i Jehovah izy, ary fahamarinana avy amin'Andriamanitry ny famonjena azy. Izany ny taranaka mitady azy. Izay mitady ny tavanao dia Jakoba. Asandrato ny lohanareo, ry vavahady, ary misandrata ianareo, ry vavahadin'ny fahagola, ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny mpanjakan'ny voninahitra. Iza izao mpanjakan'ny voninahitra izao? Jehovah mahery tsitoha! Jehovah mpiady mahery. Asandrato ny lohanareo, ry vavahady, ary manandrata ny lohanareo, ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny mpanjakan'ny voninahitra. Iza ary izao mpanjakan'ny voninahitra izao? Jehovah Tompon'ny maro, Izy no mpanjakan'ny voninahitra. Haleloia! Amen! Misy fiomanana eto. Isy ao amin'ny andininy fahadimy an, mahafinaritra be, handray fitahiana avy amin'i Jehovah izy ary fahamarinana avy amin'Andriamanitry ny famonjena. Handray. Handray. Mbola tsy nandray ary mbola tsy mandray fa handray. Hozy koa ilay tenin'Andriamanitra, iza no hiakatra ao an-tendrombohitr'i Jehovah? Iza no hiakatra? Hisy fiakarana izany ao an-tendrombohitr'i Jehovah. Hoy ilay tenin'Andriamanitra manao hoe, Izay tara, izany ny taranaka mitady azy, izay mitady ny tavanao, ry Jakoba. Raha tsy azontsika tsara ny tian'io andininy faheno io tenenina dia misy ray kely eo manao hoe, Izay mitady ny tavanao, ry Andriamanitr'i Jakoba. Tsy hoe Jakoba izany ity resahana ity, fa izay mitady ny tavan'ny Andriamanitr'i Jakoba. Dia manana, misy baiko eto omena manao hoe asandrato ny lohanareo ry vavahady, ary misandrata ianareo ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny mpanjakan'ny voninahitra. Ny tranon'ny Jiosy taloha dia maizimaizina. Tena vitsy kely ohatra hoe trano, ny antsika izao ny tranontsika amin'izao be dia be varavarankely, mazava tsara ao an-trano. Ny tranon'ny Jiosy taloha Vitsy kely ny isan'ny varavarankely. Misy fotoana ary an, tsy dia mandeha tsara. Misy fotoana ary an, ny tranona jiosy taloha tsy misy afa-tsy varavarana. Dia ny dikan'izay an, maizina be ao anatin'ny tokantrano ao. Dia va- io varavarana io ihany no source-na hazavana. Ohatran'ny tsy dia mandeha tsara ve micro-ako? Maheno ana tsara ve nareo? Aa. Tao amin'ny Jiosy, tsika izao manana hoe varavarana, izay izao ato an-tokantrano manana varavarana roa ahafahana miditra ato an-trano, eto amin'ny eto amin'ny devant, eto amin'ny aloha, eto amin'ny aoriana. Asolo amboarintsika kely ny micro an, azafady. Somary tapatapaka kely fa miala tsiny. Mino aho fa efa mety izy izao an, ohatra tsy tapaka intsony an. Aha. Izao zany an, tsika zao ny amin'ity amin'ny fiainantsika izao manana hoe misy vava- varavarana anankiroa miditra ao an-tokantrano. Fa tamin'ny andron'ny Jiosy an, varavarankely zara fa misy, vitsy kely ny varavarankely, mety misy iray na roa raha be indrindra. Misy fotoana ary ny trano jiosy tsy misy varavarankely fa varavarana. Dia misokatra io dia mazava ny ao an-trano, mihidy io dia maizina ny ao an-trano. Dia io ihany no idirana, ivoahana, io varavarana io. Ary androany an, dia Andriamanitra miteny manao hoe ny tenin'Andriamanitra, asandrato ny lohanareo ry vavahady. Misandrata ianareo ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny mpanjakan'ny voninahitra. Ny dikan'izany hoe fahagola izany an, misy roa kely eo dia ny dikan'izany hoe mandrakizay. Fahagola izany zavatra efa ela. Tsy zavatra vao teo izany fa zavatra efa ela, zavatra efa mahazatra. Efa iny foana no teo. Andriamanitra dia milaza fa tsika dia tempoliny, tempoliny masina. Ary ny tenin'Andriamanitra dia miteny manao hoe hiditra ao anatin'ny fitoerana masina aho. Ary ianareo, hozy Jesosy, dia tempolin'Andriamanitra ianareo. Ny varavarana tiana lazaina eto ry havana malala, asandrato ny lohanareo, io varavarana io manana loha. Io, io, io varavarana io, an, io vavahady io, dia zava-manan'aina io. Asena miomana, asena manandratra ny lohany, Atao misandratra, atao miomana, atao misokatra mba handraisana, mba hidiran'ny Mpanjakan'ny voninahitra. Iza ilay Mpanjakan'ny voninahitra? Jehovah Mahery Tsitoha, Jehovah Mpiady Mahery. Ny Sora-mandry anie dia miteny hoe fiomanana handray ny Mpanjakan'ny voninahitra. Ary araka ny teniko hoe raha asiantsika titre kely ny toritenintsika androany dia izao, Handray mpanjakan'ny voninahitra isika. Handray voninahitra Andriamanitra. ny ao anatin'ny tranonao androany. Aorianan'ity fotoana ity dia handray voninahitr'Andriamanitra ny fiainanao. Haleloia! Fa izao ny zavatra tian'ny tenin'Andriamanitra lazaina eto. Ity zavatra ity dia zavatra mbola ho avy. Miomana ianao ho amin'izay fotoana izay. Iza ny olona afaka hiomana eto? Misy olona tena manokana ny tendren'Andriamanitra eto. Tsy ny tsy ny olona rehetrarehetra. Fa nisy karazan'olona asaina miomana eto. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe asandrato ny lohanareo ry vavahady. Ary misy andraty ianareo ry varavarana fahagola. Ray ihany izany zavatra izany. Ilay vavahady, ilay vavaravarana fahagola izany hoe zavatra efa ela ny teo. Za zany androany hitodika amin'ny olona fahagola. Hitodika amina olona aho. Vonona ny tsy hanao sary indray mipika ao amin'Andriamanitra. Tsy hanao tantara indray mitselatra, tantara indray miseho. Fa eto Andriamanitra dia mitodika amina olona miara-mandeha aminy ao anaty tantara lavabe ary raha hijery an'ity tantara ity tsika ry havana dia araka ny teniko taminao hoe misy ny atao hoe passé dia misy ny présent dia misy ny futur ity salamo 24 ity an dia ny ho avy io fa ity tantara ity tantaran'ny reto varavarana fahagola sy ity vavahady ity Dia tantara lava be hanomboka tany amin'ny salamo faharoa amby roapolo tsika niresaka an'io. Ka raha ny salamo fahefatra amby roapolo no avy, ny salamo fahatelo amby roapolo ny anio, ary ny salamo faharoa amby roapolo ny lasa. Hamaky an'ireo tsika androany. Ireo salamo telo ireo ho jerentsika androany. Ny votoatin'ny salamo faharoa amby roapolo dia ny lasa. Ny salamo fahatelo amby roapolo dia ny anio. Fa ny salamo niresahantsika teo, ny fahefatra amby roapolo, dia ny ho avy. Ny olona niaina ny lasa sy ny anio ihany no tsy maintsy hiatrika ny ho avy. Aleloia! Ny ho avy nefa dia izao, asaina miomana ianao handray ny mpanjakan'ny voninahitra. Izany hoe ao anatinao io izany. Hidiran'ny mpanjakan'ny voninahitra io. Hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny andininy fahefatra amby roa, le salamo fahefatra amby roapolo teo hoe handray fitahiana avy amin'i Jehovah izy ary fahamarinana avy amina avy amin'Andriamanitra ny famonjena azy. Za mirary dia mirary mba ho enao io. Iainana izany salamo fahefatra amby roapolo. Mba enao io. Iantefan'izany tenin'Andriamanitra izany. Hoe miomana ianao. Fa ianao varavarana fahagola. Fahagola izany efa heno teo ianao hatramin'izay. Hoy ny tenin'Andriamanitra any amin'ny tantara voalohany toko faha 17 andininy faha 27 any. Izay tahinao Jehovah ô, dia voatahy mandrakizay. Izay varavaranao Jehovah, omaly, anio dia mandrakizay. Fahagola, efa ela no teo, varavaran'i Jehovah. Tsy varavarana vaovao ireo. Tsy varavarana vao vitan'ny mpandrafitra androany ireo, fa efa teo ireo ary niatrika ny salamo faharoa amby roapolo. Hoy ny tenin'Andriamanitra, salamo faharoa amby roapolo nge vakintsika e. Hoy ny salamo faharoa amby roapolo, ary nandalo an'ireto daholo ny fiainantsika. Ny lasantsika dia salamo faharoa amby roapolo. Hoy ny tenin'Andriamanitra, fitarainana mafy noho ny fahoriana ary fisaorana noho ny fanafahana ary filazana ny handrosoan'ny fanjakan'Andriamanitra. Izy izy no tsy mbola nitaraina teto. A? Fa nandalo fahoriana. Nandalo fahoriana daholo tsika rehetra rehetra ireo. Nidradradradra niantso an'Andriamanitra. Zay tao anaty commencement androany a. Tena tao anaty commencement zay androany. Tena latsa-dranomaso. Nijoro vavolombelona ny zavatra izay efa nataon'Andriamanitra. Ry havana, nitaraina mafy daholo tsika rehetra rehetra ireo. Noho ny fahoriana. Ary rehefa nitaraina mafy tsika, dia mahatonga antsika mbola eto androany, afaka tamin'ilay fahoriana ianao sa tsy afaka? Afaka! Dia nisaotra an'Andriamanitra noho ny nahafahana tamin'izany ianao. Fa mbola io ihany ianao. Filazana ny fandrosoan'ny fanjakan'Andriamanitra. Izany hoe naninona? Ratsy a! Lamindamina nanomboka ny nandroso. Hoy foana ny Tenin'Andriamanitra hoe nandroso sy nihalehibe Davida. Fa Jehovah no mba nandroso sy nihalehibe. Andininy voalohany amin'ilay salamo faharoa amby 20. Andriamanitro, Andriamanitro, nahoana no dia mahafoy ahy ianao? Lavitra ny famonjena ahy ny tenin'ny fitarainako. Nandalo an'izany daholo antsika. Na Jesosy aza io teny io nge tenin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Ray ô, Ray ô, nahoana no dia mahafoy ahy ianao nefa Jesosy aza. Iza tamintsika tsy mbola nivoaka an'izany teny izany? Iza tamintsika tsy mbola niteny an'izany, Andriamanitra ô, nahoana no dia mahafoy ahy Ianao? Lavitry ny famonjena ny tenin'ny fitarainana, mitomany anaty fahoriana. Misy tamintsika ireo tsy nihinan-kanina taloha, misy tamintsika ireo efa saika lasa quatre mille, misy tamintsika ireo tena nandalo ady mafy, nitaraina. Salamo faharoa amby 20. Tsy maintsy miaraka eo amin'ny fiainantsika ny Salamo faharoa amby 20, fahatelo amby 20, fahefatra amby 20 androany. Ny lasa, ny anio sy ny ho ampitso. Fa raha tsy maharitra an'ireo ianao dia tsy hisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra. Izany no mahatonga antsika tsy tokony hiala amin'Andriamanitra. Misy olona miaina amin'ny Salamo faharoa amby 20 fotsiny dia izay ihany. Ry havana, Andriamanitra rehefa miantso ianao, na iza ianao na iza tonga eto androany, na inona na inona zavatra fahoriana iainanao, raha nandalo salamo faharoa amby 20 ny fiainana rehetrarehetra ireo, mandalo koa ianao androany, minoa fa ho avy ny fotoana hitorianao, hijoroanao vavolombelona, fa namonjy anao Andriamanitra. Andriamanitro, Andriamanitro, nahoana no dia mahafoy ahy ianao? Lavitra ny famonjena ahy ny tenin'ny fitarainako. Andriamanitro, miantso aho nony andro, nefa tsy mamaly ianao, ary nony alina, nefa tsy mahita fiononana aho. Fa na dia i Habakoka aza niteny hoe, Endrey ny halehilahin'ny niantsoako anao, Andriamanitra. I Habakoka nandalo salamo faharoa amby 20 ny fiainany, ry havana. Ny lasan'i Habakoka nandalo an'izany. Hoy ny tenin'Andriamanitra andininy fahatelo, kanefa masina ianao, ry mipetraka eo ambony, masina ianao ry mipetraka eo ambonin'ny fideran'ny Israely. Ianao no nitokian'ny razanay, natoky izy ka namonjy azy ianao. Ianao no nitarainany, ka afaka izy, ianao no nitokiany, ka tsy menatra izy. Zavatra lasa daholo ny resahana eto. Azonareo? Zavatra lasa daholo. Ary nisy olona efa nijoro vavolombelona teo talohan'io. Fa nandalo an'io ady lalovanao io. Fa niantso an'Andriamanitra. Haleloia! Ny razan'i Davida efa teo e! Nampahery an'i Davida tamin'ity salamo faharoa amby 20 ity, Andriamanitro, re ny antso anao dia novalianao. Za androany miantso anao, mba valio ahy. Haleloia! N'iza n'iza zany tonga eto ianao androany, mibaby olana ianao, mibaby problème maro ianao, miaina anatina fiainana tena tsy hita ho jerena, tsy hita ho tantaraina, fiainana tsy hita ho tiavina ny fiainanao. Nandalo teo daholo tsika ry havana a. Hoy izy Davida any andininy fahenina, ary za dia olitra fa tsy olona. Fandatsan'olona sy fanevatefam-bahoaka ange za e. Aleloia! Izay rehetra mahita ahy dia manaraby ahy. Manondro molotra ahy izy sady mihivikivi-doka manao hoe, Ankino amin'i Jehovah dia aoka izy hamonjy azy. Eny, aoka izy hanafaka azy raha mankasitraka azy izy. Mihivingivin-doha ny olona nahita antsika taloha. Nataon'olona tsinontsinona. Za hoa taloha tena teneniko anao. Za taloha tao amin'ny asako. Dia za mba tamin'ny asako taloha mba cadre ihany aho. Dia cadre dia manana na dia mbola tanora ary aho tamin'izany dia manana fanapahana mba manana anjara fanapahana kely eo anivon'ny mpiara-miasa hoe manana olona ianao izany eo amboninao mazava ho azy fa mba manana olona koa ianao eo ambaninao dia mba hajain'ny olona ihany ianao monsieur Rado dia mandeha any am-piasana eny amin'ny toerana rehetra eny dia mba misy ihany ny fanajana anao eny amin'ny toerana izay aleha. Fa tena rehefa tonga ny tokoa ny tokoa ry havana fa tsisy tsy nanao elah anah indray ny tenako rehefa tao anatin'izany hoe problème zany. Ianao rehefa tsy misy niniana eny aminao tsy asian'olona voninahitra izany koa ianao. Ary Davida dia tena tratran'izany mihitsy hoe Tena olitra ny fahitany ny tenany tamin'izany fa tsy olombelona. Ary izay nahita azy hozy izy dia nanaraby azy, dia nanondro molotra azy, dia nifikifiky hoe, i Rado ve? Inona koa iny? Fa andininy fahasivy manao hoe, Fa ianao no nampivoaka avy tao an-kibo, nampandry ahy fahizay ianao fony aho mbola nampinonon-dreniko. Nankinina taminao hatrany am-bohoka, hatrany an-kibon'ny reniko, dia Andriamanitro Ianao. Aza manalavitra ahy Ianao aho, akaiky ny fahoriana, sady tsy misy mpamonjy. Ny zavatra remarquer-tsika eto dia haine daholo. Nankinina, niantso ahy, namonjy Ianao, ny razanay, notahinao. Zavatra efa lasa. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Nitangorona amiko ireo ombilahy be, ny maherin'i Basana manemitra ahy, misandrasandra vava amiko izy, eny, liona mamiravira sy mierona izy. Efa rano ahidina ka mivaha ny taolako rehetra tahaka ny savoka ny foko, miepo ny ato anatiko ato izy. Maina tahaka ny tavim-bilany ny heriko, ary ny lelako miraikitra amin'ny lanilaniko. Ao amin'ny vovoky ny fahafatesana nametrahanao ahy. Mitangorona amiko ny amboa sy ny fiangonan'ny ratsy fanahy manemitra ahy. Manindrona ny tongotro aman-tanako izy. Mahisa ny taolako rehetra aho. Ireo dia mibanjina sady mangarika ahy. Mizara ny fitafiako ho ahy izy, ary ny akanjoko ilokany. Fa ianao, Jehovah, aza manalavitra. Ry heriko ô, faingàna hamonjy ahy. Vonjeo amin'ny sabatry ny fanahiko, dia ny hany malalako amin'ny herin'ny amboa. Vonjeo amin'ny vavan'ny liona aho, ary valio ho afaka amin'ny tandroky ny ombimanga. Hitory ny anaranao amin'ny rahalahiko aho, eo amin'ny fiangonana no hiderako azy. Nanao voady izy tamin'izany. Za ange Andriamanitra raha afaka amin'izao e! Za ange Andriamanitra tena hitory ny fahatsaranao e! Za ange Andriamanitra. Tena teneniko anao ry havana fa Fahadisoantsika anatrehan'Andriamanitra, ny tsy fijoroantsika vavolombelona, ny tsy fanambarantsika ny zavatra tsara nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainantsika. Za androany nanentana ny ankizy hoe afaka tena afaka tena hoe mitondra blocage eo amin'ny fiainantsika mihitsy ny tsy fetezantsika manome voninahitra an'Andriamanitra fa teneniko anao zany. Nanome voninahitra an'Andriamanitra. Tamin'izany fotoana izany, rehefa tao anaty ady izy. Dia efa niomana sahady nitory ny anaran'Andriamanitra eny amin'ny rahalahiny. Ary efa nieritreritra sady ho avy eo amin'ny fiangonana hidera an'Andriamanitra. Raha eo amin'izany toerana izany ianao amin'izao fotoana izao, za rehefa tao anaty problème dia izao ny ahy mba teniko hoe, za hoa Jesosy raha za ny afaka amin'izao olana izao, Raha za mbola tena mitsangana amizao ny fiainako, io vavako io tsy hitsahatra io, ary eo ampanatanterahana an'izany aho amizao fotoana iainako izao. Tsy hitsahatra hiteny io vavako io fa lehibe io Andriamanitra io sady tsara ry havana a! N'iza faly n'iza tezitra, tena tsy misy Andriamanitra ohatran'io. Ary tsara io, manangana fiainana io, mamonjy io, mamelona ny maty io, mampitsangana ny malemy io, mampiratra ny jamba io. Aleloia! Zay ny lasan'i Davida. Lavalava moa izy io fa tsy ho vakintsika manontolo. Fa ny azo antoka, ny zavatra nife, noraisina tao anatin'izay salamo faharoa amby 20 izay, dia ny fitarainany noho ny fahoriana izay niainany. Fa tao anatin'izany salamo faharoa amby 20 izany ihany, tsy niandry ela Andriamanitra. Andriamanitra akia ravana tsy niandry ela e, namonjy anao io e. Andriamanitra tsy niandry ela namonjy anao. Tadidio ny zavatra fotoana izany hoe nitondra nangatahanao vavaka izany. Izany hoe fotoana nanatonanao an'Andriamanitra izany. Fa za tena te-hiteny anao fa raha nampiandrasin'Andriamanitra 25 taona i Abrahama, nampiandrasin'Andriamanitra 15 taona i Davida, za te-hiteny aminao, te-hiteny aminao aho Fa tsy miandry ela ianao io. Mety izy hoe efa telo volana izay. Tsy ela izany. Fa namonjy Andriamanitra. Namonjy Andriamanitra. Tao anatin'izany fotoana izany. Ary rehefa namonjy Andriamanitra, vita iny lasa iny. Aleloia. Dia nentiny teo amin'ny salamo fahatelo amby 20. Salamo fahatelo amby 20 indray, rehefa manoratra azy Davida, dia tsy manoratra azy hoe tamin'ny lasa na ny ho avy. Raha vakintsika Salamo fahatelo amby 20, dia hoy Davida amin'ny sora-mandry hoe ny mpiandry tsara, Jehovah no mpiandry ahy. Tsy hanan-java-mahory aho. Ahoana izy? Mampandry, izany hoe androany io izy mampandry io. Tsy omaly, tsy nampandry ary tsy hampandry, fa mampandry ahy eo amin'ny ahi-maitso izy. Mitondra ahy eo amoron-drano fialan-tsasatra izy. Mamelombelona ny fanahiko izy. Mitarika ahy eo amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany izy. Eny, na dia androany dia androany aza, mandeha aloha salokom-pahafatesana aho, dia tsy hatahotra ny loza aho, fa ianao no amiko. Aleloia! Ny tsorakazonao sy ny tehinao, ireo ihany mahafatahotra ahy. Ary le andininy fahadimy, mamelatra. Raha miteny aminao hoe mamelatra baiboly aho, androany aho mamelatra. Fa Andriamanitra koa tamin'io fotoana io dia niresaka ny temps présent Davida miteny hoe mamelatra ahy ny latabatra. Eo anoloan'ny maso, eo maso, ma, andrasako hoe mamelatra latabatra eo anoloako, eo mason'ny fahavaloko ianao. Manositra diloilo ny lohako ianao amin'izao fotoana iainako izao. Tena tsapako. Ny kapoakako feno dia feno, eo anoloako eo ny kapoakako, fa tsy hoe nataoko niraisiko sary dia souvenir sisa, fa eo amin'io fotoana io mihitsy, kapoakako feno dia feno. Ary hoy Davida hoe, eny tokoa, fahasoavana sy famindram-po ny hanaraka amin'ny andro rehetra iainako. Namaranan'i Davida azy, nitsinjo ny ho avy sady Davida, dia hitoetra eo an-tranon'i Jehovah andro lava. Te hiteny Davida manao hoe, tsy ny androany ihany. Haleloia! Rehefa ny olona ny ampiadanin'Andriamanitra ohatran'io, dia izy ny olona satriko foana eto akaikinao Andriamanitra. Fa raha mivadika io andro io rapitso an, tonga ny rafakapitso an, adinon'ny olona izany. Nen'i Davida ao anatin'io fiainana iainany io no miteny izy za aloha Jehovah hitoetra eo an-tranon'i Jehovah andro lava. Izany ny atao hoe varavarana fahagola ry havana, omaly izy teo. Androany izy eo mametraka sady ny ho avy ny ho aviny izy hoe za hitoetra hitoetra zany mbola rapitso afaka pitso afaka folo taona afaka 50 taona hitoetra ary teneniko anao fa planin'Andriamanitra tena mandeha amin'ny laoniny mihitsy zany hoe salamo faha 22 ianao tanaty ady nitaraina ianao niantso ianao dia tonga izy Ny ataony amin'izay, rehefa miha mandroso ara-panahy ianao, dia entiny amin'izay ianao, eo amin'ny Salamo fahatelo amby 20. Dia ho tsapanao izany, hoe tena Andriamanitra Jehovah no Mpiandry ahy. Entiny eny amoron-drano fialan-tsasatra ianao. Ry havana, Andriamanitra mampiadana, ry havana. Misy fotoana ianao mitotototo, misy fotoana ianao mitaintaina, misy fotoana ianao tsisy afa-tsy mandohalika manao alim-bavaka ny fiainanao, mitaraina eo anatrehan'Andriamanitra. Ny omaly izany. Fa raha eo ianao, miaritra eo ianao, dia voalazan'ny tenin'Andriamanitra any amin'ilay sora-mandry ny Salamo faharoa amby 20, manao hoe, ny handrosoan'ny fanjakan'Andriamanitra. Izany hoe mandroso ao anatinao ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy mionona fotsiny hoe, za misy olana e, eto am-bavaka e, re marary ahy e. Fa ao anatin'izay ianao mahay manararaotra hoe misy Andriamanitra mihaino anao. Misy olona teto amin'ny groupe teto tena nanariko mihitsy, ianao a aza aza mitaraina foana zany. Mianara amin'izay miara mandeha amin'Andriamanitra fa tsy fitarainana ny fiarahana amin'Andriamanitra. Fa fiarahana madio, fiarahana mahafinaritra, fiarahana e, fandrosoana ara-panahy e. Aza mionona ianao entina am-bavaka isaky ny talata zany dia talata ihany koa ianao nita. Fa ny fandrosoan'ny fanjakan'Andriamanitra any me mandroso ao anatinao. Raha ao anatin'ny problème ianao no mandroso na raoviana ny valim-bavaka na raoviana ianao mandroso dia tadidio fa tsy maintsy mivadika salamo 23 ny fiainanao. Jehovah hozy a, miteny sisa ianao, ny ahy ve, za ve? Ah, Jehovah ny mpiandry ahy aho. Milamina ianao manao an'io. Davida niteny an'io nge ry havana ka milamina e. Ny anio an'i Davida nge ry havana io e. Notantarainy an-tsoratra nge ny zavatra iainany e. Dia reny mihitsy. Fa raha omaly izy tanatina fitarainana mafy, androany izy efa entin'Andriamanitra eo amoron-drano fialan-tsasatra, eo amin'ny ahi-maitso. Aleloia! Raha maharitra eo ianao. Saingy mampalahelo hoa an! Dia indraindray ny ankabetsahan'ny olona mijanona eo amin'ilay salamo faha 22 dia mivadika manompo sampy amin'izay, tsy mamely fivavahana. Tena lany aika ranadahy Rado a! Lany aika fa, hoy ilay anabavy hoe, dia handeha hiverin-dalana ve za Rado? Rado a tena, mbola tsy mivaly foana ilay vavaka Rado a! Dia dia handeha hiverin-dalana ve za Rado? Dia hoy izy, za ve hoa niarahanao amin'izany nga ilay izy lalako? Tsy anah ange ilay lalana e! Za moa nampiary an'izay ranabavy izay hoe ranabavy a! Ianao ary ange mbola tsy nandroso e! Ny atao hoe miverina dia efa nandroso tary aloha dia miverina. Fa tsisy olona hiverina nefa tsy mbola nandroso. Aleloia! Misy eo amin'ny salamo 22 izy dia efa hoe verin-dalana hozy izy. Ary tadidio fa ny olona miverin-dalana amin'ny fivavahana izany, lany aiky tamin'ny fivavahana, mitsiropaka any amin'ny fanompoan-tsampy izy manao an'io. Tena mitsiropaka any. Dia mampalahelo fa nijanona salamo 22 ny fiainanao. Tsy mba tianao ve ny hiaina ny anio? Salamo 23 ry havana a! Jehovah no mpiandry ahy. Tsy hanan-java-mahory aho. Androany, mahita ny eo am-pelatanana, dia mahita fa raha izao zavatra iainako izao, tsy hanan-java-mahory aho. Haleloia! Hitanao? Ny fahitany an'ilay androany, ny zavatra fia, fahasoavan'Andriamanitra eo amin'ny fiainany, dia ahatsapany sahady fa tsy hanana zava-mahory izy ao aoriana ao. Ny olona afaka miteny izany dia olona afaka mahita mihitsy hoe zavatra maharitra ny eo. Ny fahasoavan'Andriamanitra, ny aretina mandalo, ny alahelo mandalo, ny fifaliana mandalo, mandalo ny zavatra rehetra. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra maharitra mandrakizay. Ny olona miaina amin'ny fahasoavan'Andriamanitra ry havana, afaka manana toky ny amin'ny ho aviny ary. Hoe za, Jehovah mpiandry ahy, androany Izy mpiandry ahy, fa fantatro fa tsy hanan-java-mahory aho rahampitso, afak'ampitso, afak'herintaona. Aleloia. Mba tiako ianao androany. Tiako ianao androany. Hiaina amin'ny Salamo 23. Aiza ho aiza ny fiainanao amin'izao? Nandalo Salamo 23 ve ianao? Haleloia! Nandalo ve ianao a taorian'ny Salamo 22 nitarainanao mafy tamin'ny olana maro isan-karazany nalehanao io? Lalovanao io. Efa mba tonga eo amin'izany Salamo 23 izany ve ny fiainanao? Hoe izaho Jehovah Andriamanitra, reko mihitsy aho androany fa tena apetraka eo amoron-drano fialan-tsasatra ankehitriny. Miadana. Tsisy olana. Tsisy fitaintainana. Ny olona mipetraka eo amoron-drano fialan-tsasatra dia izao. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe ho tahaka ny ra, ny hazo maniry anilan'ny rano mandeha. Izany hoe na dia tonga aza ny hainandro, le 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 eo amoron-drano fialan-tsasatra tsy hoe tsy hoe olona tsisy problème an. An? Fa eo ihany ny masoandro. Fa izy tsy manahy satria eo amoron-drano izy. Ny olona zatra miaraka amin'Andriamanitra na kafy ny fiarahana amin'Andriamanitra ry havana, tsy hoe tsy mandalo olana intsony. Fa na dia mandalo aza ny olana, dia fantany fa tsy narian'Andriamanitra izy omaly tamin'ny Salamo 22. Ahoana ny anarian'Andriamanitra anao amin'ny Salamo 23? Andriamanitra anefa ny amin'ny Salamo 24 mitady varavarana fahagola. Any nefa Andriamanitra mitady olona tena hoe maintomolaly izany. Ahoana ny hahatonga ny olona maintomolaly raha ataon'Andriamanitra izay hahakivy azy? Ka hiala aminy. Tsy ho maintomolaly mihitsy ianao raha iray volana ianao dia tsy tsy hita intsony. Fa ny mahatonga anao eo foana ho maintomolaly, tsy hoe ny olana no tsisy, fa Jehovah no nomba anao. Jehovah mametraka anao amoron-drano fialan-tsasatra. Ny problème misy, fa ny olona zatra miaraka amin'Andriamanitra, izay iray reraka aloha, ny problème tsy maintsy reraka alohanao. Ny masoandro tsy mamely anao hoy ny tenin'Andriamanitra, satria ny fakanao mifoka an'ilay rano mandeha ao anilanao. Ny olona aperak'Andriamanitra eo amoron-drano fialan-tsasatra izany ry havana, dia misy problème ihany, fa ny fanahiny mitsahatra ao amin'i Jehovah. Matoky. Matoky an'Andriamanitra. Ianao ve efa eo amin'izany olona matoky an'Andriamanitra? Misy eto olona mbola mitaintaina lava, vao misy zavatra kely dia mitaintaina. Tena hoe tena vao misy zavatra mihetsika kely dia mbola mitovy aminao le taloha ihany. Vao misy zavatra kely mitranga dia ny atahotry ny ho faty ihany, ny atahotry ny ho potika ihany. Fa tsy mbola nety natoky an'Andriamanitra mihitsy ianao. Tokony efa eo amin'ny Salamo 23 izao ny fiainanao a. Tokony eo amin'ilay fotoana efa matoky an'Andriamanitra ianao izao. Ianao ange ry havana tsy iza akory fa ondrin'Andriamanitra e. Ary Jesosy ange mpiandry anao e. Hozy tafita hoe an. Sady mitondra amoron-drano miala-tsasatra izy an. Manome ana fitsaharana izy an. Eo ambony ahi-maitso an. Mampiala sasatra any amoron-drano izy ary mamelombelona ny fanahiko izy. Na ny ara-nofo, na ny ara-bola, na ny ara-tsakafo, na ny ara-pahasalamana, na ny ara-panahy. Ho an'ny olona avy niaritra ny salamo faharoa amby roapolo dia miaina tanteraka ny salamo fahatelo amby roapolo izany olona izany. Ary izao koa, Omaly ianao natahotra. Ny fitarainana tany amin'ny Salamo faharoa amby roapolo nge ry havana dia izao hoe, Nahoana ianao no mahafoy ahy? Lavitra ny famonjena ahy ny fitarainako. Miantso aho fa tsisy mamaly. Fa rehefa eo amin'ny Salamo fahatelo amby roapolo ny anio ianao, izao ny zavatra fantatrao, Za na mandeha mamaky lohasaliko ny fahafatesana ary, tsy mila miantso kory aho. Aleloia. Tsy mila miantso kory aho. dia tsy maintsy tafita an'io satria fantatro fa miara-mandeha amin'ny mpiandry tsara aho. Aleloia. Aleloia. Raha efa eo amin'izay ianao, mitodika aminao ny antson'ny Salamo 24 androany. Mitodika aminao ny hafatra amin'ity Salamo 24 ity. Miantso anao mba hiomana handray ny Mpanjakan'ny voninahitra. Mahafinaritra ange ravana miaraka amin'Andriamanitra. Eritreretinao, tao anaty olana ianao, Salamo 22, nafahany. Niantsoantso ianao, nenony. Nisy problème ianao, nivahany ny olana rehetra rehetra. Dia inona ny iainanao androany? Miala sasatra eny amoron-drano eny ianao, any amin'ny ahi-maitso eny ianao. Fa hozy ny olona hoe hatreo io dia tapitra. Tsia ry havana malala. Tsia ry havana malala. Raha fantatrao iza Jehovah, iza hozy izy ny tena Andriamanitra? Iza izao mpanjakan'ny voninahitra ao? Jehovah mahery tsitoha. Jehovah mpiady mahery. Inona ny toetran'Andriamanitra? Ny toetran'Andriamanitra dia ilay Andriamanitra tsy mety afa-po. Fa raha nanao iray izy androany, hanao roa izy androany, hanao telo izy rahampitso, hanao efatra izy rahafakampitso. Eritreretinao hoe ao aorianan'ny anio, ny fitsaharanao, ny fiadananao, na dia eo imason'ny fahavalonao ary amelaran'Andriamanitra latabatra hampihinanany anao, Ny kapoakanao amin'io feno dia feno, tsofiko rano mihitsy ianao. Raha olona efa niaritra tao amin'ny salamo faharoa amby roapolo izany ianao, niaritra an'izany hoe fitarainana, ady sy ny sisa ny tonga eo amin'Andriamanitra, tena tsofiko rano amin'ny anaran'i Jesosy mihitsy ianao, ho feno dia feno amin'izay ny kapoakanao. Tsy hoe feno dia feno kapoakana fahatezerana, kapoakana alahelo an, fa eo amin'ny resaka fihinanan-kanina ny resaka eto. Eo anoloan'ny fanasana ianao eto androany. Kapoaka feno dia feno izany, fitahiana izany, fahasoavana izany. Aleloia! Eo amason'ny fahavalo mihitsy ianao nomen'Andriamanitra, velarin'Andriamanitra ny latabatra, mbola eo amason'ny fahavalo koa no anosoran'Andriamanitra diloilo anao. Ny anaran'i Jesosy ao anatin'izao toriteny izao manosotra diloilo anao Jehovah. Manosotra diloilo ny lohanao Andriamanitra. Aleloia. Satria maninona? Satria ianao niaritra e. Ary io ianao mbola eo. Miaina amin'ny anio isika rehetra rehetra. Ny tena no aza miany ampitso. Aza manany ampitso. Iaino io zavatra androany iainanao io. Fa entin'Andriamanitra ampandrian'Andriamanitra amin'ny ahi-maitso ianao. Ary entina eo amoron-drano fialan-tsasatra ianao. Dia androany mbola taritiny anatin'ny fahamarinana ihany ianao. Fa vao hitan'i Davida izany, vao tsinjony izany. Davida, be dia be ny olona hoe miasa aty andafy. Dia ny zavatra matimaty ao anatin'ilay olona, hanangom-bola haingana Mba hahafahana mody any Mada, any an-tanà, any an-tanindrazana haingana dia hanokatra zavatra. Maika hiala eto izy manao an'io. Davida tsy izany. Ny an'i Davida, tao anatin'io fotoana fisandratana io mihitsy, tao anatin'io fotoana fitahian'Andriamanitra ny fiainana io mihitsy, nanorenany voady vaovao sahady. Hoe, te hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava. Aleloia. Fa io tenin'i Davida io no nandona an'Andriamanitra, nampitsimbadika ny Salamo fahefatra amby roapolo. Nasiana niomana amin'izay Davida. Niomana n'inona? Handray mpanjaka ny voninahiny. Le teo, Le niainanao androany zany mbola fitondrana anao fotsiny. Ianao vatanao io nentiny eo amoron-drano fialan-tsasatra. Io vatanao io entina eo amoron-drano. Io vatanao io entina mamaky lohasaroky ny fahafatesana fa tsisy hakasika anao. Fa raha hainao ny miaina an'izay miaraka amin'Andriamanitra, raha ao anatin'izay mbola hainao indray ny hiteny amin'Andriamanitra hoe za hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava, izao zavatra iainako izao tsy tiako hiala. Be dia be ny olona ao anatin'ny fitahian'Andriamanitra mivaralila amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Betsaka izay olona hitako izay hoa. Eto am-bavaka mba hahazo tomobile, nahazo tomobile. Veloma! Hira zao ndra re izay sabata izany. Sabata izany andro fanasana tomobile hozy izy. Fa Davida tsy ohatr'izany. Teo amin'ny salamo fahatelo amby roapolo no nanorenan'i Davida fanekena hoe izaho Jehovah, izao ataonao izao, manosika ahy hitoetra eo akaikinao mandrakizay. Hitoetra eo amin'ny eo an-tranon'i Jehovah andro lava aho. Ity zavatra ity mba mba fahazaranay mivady dia mba zarainay aminareo izy ity. Aleloia. Fa nahasoa ny fiainanay dia zarainay aminareo. Matetika tsika rehefa misy olana, rehefa misy problème dia mahavita manao alim-bavaka mihitsy tsika. Dia mahavita tena hoe mifady hanina mihitsy tsika. Dia rehefa mivaly ilay izy an, dia lasa tsika tsisy ma, tsika ange tsisy mibedy antsika hoe tsy hifaly e. Fa ny olana, adinontsika Andriamanitra anatin'ilay fifaliana. Zay ry havana malala an, ity mba fahazaranay. Rehefa misy zavatra angatahana zay dia angatahanay iny aloha, mety mifady hanina izahay na tsy fantatro an. Fa ny tsy adinonay rehefa mivaly iny, eo izay vao tena manao alim-bavaka. Indray andro zay teny anivon'ny fiangonana nisy anay taloha, nangata-bavaka tao anatin'ilay trosa zany, dia renay mihitsy hoe ireo misy olona maro. Zay ange ravana tamin'izany nisahiranana mpanompon'Andriamanitra mihitsy e. Tena misy tena hoe groupe d'intercesseur tamin'izany mitondra am-bavaka anay fotsiny. Io olanay mivady io tamin'ny vao niditra. Mpanompon'Andriamanitra. Ao fa mivavaka ho anareo zay e. Dia mivavaka, mivavaka. Fa tena teneninay anareo fa indray andro, tena nisokatra io lalana io. Nisy fitahian'Andriamanitra nipoaka tena tsy mbola nisy ohatr'izany teo amin'ny fiainanay. Hatramin'izay zay miantso an'ireo olona ireo ho tonga any an-trano hanao alim-bavaka hitondra am-bavaka anay. Fa tamin'io fotoana io, nantsoinay ireto olona ireto. Tongava aty an-trano, hanao alim-bavaka isika. Inona no entina am-bavaka? Tsisy ho entina am-bavaka androany fa fiderana androany. Fiaraha-misakafo Niafarana alim-bavaka fiderana be tsy nisy ohatr'izany. Ary tao anatin'izany alim-bavaka fiderana izany, ny voady napetraka voalohany dia izao hoe, Jehovah ô, hitoetra ao an-tranonao andro lava izay. Nisy fotoana nisy fahasoavana be izay niditra taminay mivady indray andro. Vita ny fandaharantsika, nampatoriana ny ankizy. Lasa amin'izay izay mivady. Samy nametaka écouteur Samy naka coin, nanao alim-bavaka. Raha tsarafin'olona avy lavitra dia ozy ny olona hoe misy problème ireo fa tena mitomany mihitsy mandohalika ao, miokonokona mitomany ao, misy problème ireo olona ireo. Fa ny tsy fantatry ny olona, écouteur ny anay ato an, hira fiderana, fanandratana an'Andriamanitra. Alim-bavaka fanandratana an'Andriamanitra. Inona moa ny dikan'izay? Ny faran'ny salamo fahatelo amby 20 izahay dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava. Aleloia! Ny fitahiana tonga fa miara-tonga amin'iny, tsy ho variana amin'iny fotsiny ianao, fa omenao toky Andriamanitra, Andriamanitra ô, ireto zavatra ireto ambonambiny. Ambonambiny nge ry havana io vola sy, raha mbola tsy eo aminao ny vola dia ianao mieritreritra hoe vola io no tena zava-dehibe indrindra. Fa rehefa tonga eo aminao io vola io, tonga eo aminao io fitahiana io, dia fantatrao fa ambonambony ireo, fa Andriamanitra no tena izy. Za ry havana malala na tena za raha manam-bola be milliard ary androany an, fa Jesosy miteny hoe tsy miaraka amiko intsony, tena kivy aho ry havana, tena kivy aho ry havana, tena tsy mahafaly an'ahy iny milliard iny ry havana. Raha ho an'ny olona mbola tsy manana na ny ariary ireo dia mieritreritra mihitsy rehefa eo io vola io milamina ny zavatra rehetra fa teneniko anao fa Jehovah eo eo amin'ny ivon'ny tokantranonao no tena zava-dehibe. Dia hoy Davida hoe ireo rehetra rehetra ireo tiako ireo Andriamanitra. Ireo rehetra rehetra ireo tena mety amiko. Tsy hanan-java-mahory ve za? Mampandray aminy ahi-maitso ianao, mitondra any amin'ny rano fialan-tsasatra ianao, mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika any amin'ny lalan'ny fahamarinana izy. Mandeha eny amin'ny lohasaha tena tsy matahotra ny loza aho, ny tsorakazo ny amiko. Za tena mamelatra latabatra eo anoloako eo amin'ny mason'ny fahavaloko mihitsy izy ary manosotra diloilo ny lohako, ary tena reko fa ny kapoakako feno dia feno. Ary tena reko fa fahasoavana sy famindram-po ny hanaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako. Aleloia. Aleloia. Fa tsy adinony takany hoe nikasika an'Andriamanitra, takany hoe nandona an'Andriamanitra, takany hoe nandondona ny varavaran'Andriamanitra tamin'ity teny ity hoe dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava Andriamanitra. Aleloia. Aleloia. Hoy Andriamanitra hoe marina, marina hozy Davida. Soraty ary hozy izy Andriamanitra ny salamo manaraka e. Niomananao handray ny mpanjakan'ny voninahitra. Ry havana, io fiainanao io a, raha hainao ny mametraka amin'Andriamanitra izaho Andriamanitra hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava. Hitoetra ao an-tranonao andro lava. Hoy Andriamanitra hoe miomàna ary. Inona ny iomanana? Handray an'ahy ianao. Aleloia. Ry havana, handray ny voninahitr'Andriamanitra izany ianao a, ny fara-tampony indrindra amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Am, ampahany io any amin'ny andininy fahadimy io, handray fitahiana avy amin'i Jehovah sy fahamarinana. Amin'ny anaran'i Jesosy, raha ianao ilay olona niaritra ny omaly sy ny anio, ny ho avinao, mialohan'ny fiavian'i Jesosy, voalazan'ny Tenin'Andriamanitra fa misy ny ranonorana farany. Hiposaka amin'ny fiainanao anie izany ry havana. Ny olona zao tontolo izao ary havana misy milliardaire zay nalaina mba nanontaniana izy hoe inona ozy izy ny tena mba secret atoronao ny olona rehetra mba te hoatranao de ozy hoe faharetana ozy izy mila faharetana ianao amin'ny zavatra ataonao ary mivonona tsy hahomby amin'ny fotoana ianao tsy mahomby de mitsangana de avereno ny zavatra izay tsy nahombiazanao mandra-pahombinao fa tena ho tafita ianao. Izay izany ny anazy. Fa za nefa miteny anao androany. Ny mba torohevitro aminao androany dia izao. Mahareta ao amin'i Jesosy. Hoy izy Joba hoe, moa soa ihany va? Vadin'i Joba nieritreritra fa tsara ihany ny afaka raisinao amin'Andriamanitra, vola, omby, osy, ondry. Tsy lasa lavitra ny vadin'i Joba, fa i Joba lasa lavitra. Satria Joba niteny hoe, tsy izany ihany ange hozy izy e! Tsy ny soa ihany! Ny olona anankiray maharitra tonga varavarana fahagola, teo foana izy na mangatsiaka, na mafana, na avy orana, na nisy lanezy, na nisy havandra. Inona no tsy lalovan'i Davida ry havana? Fa vitan'i Davida niteny hoe, Izaho hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava. Tonga dia hoy Andriamanitra, Miomàna àry ianao handray voninahitra, mpanjakan'ny voninahitra e! Miomàna, fa ianao io varavarana fahagola mihitsy no hidirako. Ary io varavarana io hidirako io, dia ho feno voninahitra ao anatin'io trano io. Aleloia! Mialohan'ny havian'i Jesosy, tsy maintsy feno voninahitr'Andriamanitra io fiainanao io. Mialohan'ny havian'i Jesosy! Haleloia! Tsy maintsy idiran'ny voninahitr'Andriamanitra io fiainanao io. Dia ho hitanao izany hoe tena any amin'ny tonga any amin'ny fara-tampony eo, tena hoe tena mamirapiratra any anatiny sy aty ivelany, mamirapiratry ny voninahitr'Andriamanitra. Za mampahery antsika rehetra rehetra androany. Kasiho amin'ny alalan'ny toe-po Andriamanitra. Kasiho amin'ny alalan'ny toe-po Andriamanitra. Ataovy hitan'Andriamanitra ny fonao io. Mifikitra aminy. Za ry havana malala mahatsapa fa amin'ny fotoana anankiray, manome voninahitra an'Andriamanitra ahako amin'ny zavatra anankiray, Dia ohatry ny zavatra ohatr'izao mba zavatra fahatsapako hoe misy zavatra efa miainga sady any ambadika any, alefan'Andriamanitra izay ahafahako mijoro vavolombelona amin'ny manaraka. Tenin'Andriamanitra ange ravana tena mazava fa izay manome voninahitra ahy no omeko voninahitra hozy. Za zany tena te teny aminao androany fa io fiainanao io an, Tsy maintsy ho hipoky ny voninahitr'Andriamanitra io, ary tsy maintsy handray fitahiana avy amin'Andriamanitra. Ny olona olombelona ary havana mahay manome valisoa an'ny olona hoe ity ny asa teo aminy hatramin'izay. A? Rehefa miala, rehefa avy nanompo patron ela be ny olona anankiray, andeha, tsy karama iray volana izany no omeny a, fa omeny valisoa. Endrika fankasitrahana. Ka raha ianao salamo faha 22 ianao teo, nidradradradra teo ianao, niandry teo ianao. Hozy ny olona, iza no tsy niteny taminao, mialà teo e, tsy mamaly anao izany Andriamanitra. Nefa Andriamanitra tsy mihaino, mbola hiantsoantsoinao ihany, fa mbola tia anao teo. Misaora an'Andriamanitra, nentin'Andriamanitra ao amin'ny salamo faha 23 ny fiainanao izao. Tsy izao ny fiainanao taloha e. Ok ianao hiaiky fa tsy izao ny fiainanao taloha. Misy mpivady miaraka amintsika eto, mpivady nifamono. Fa zao zany tokantrano zany, morondrano fialantsasatra. Eo ambony ahi-maitso an. Mila miaiky zany ianao fa tsy zao ny fiainanao taloha. Fa tena salamo 22 ny fiainanao taloha, efa nivadika salamo 23 izy zao. Eo mihitsy ianao no tsy mila variana. Remo sao dia manao tahaka ny zanak'Israely tamin'ny nomen'Andriamanitra anarana hoe Jesrona, hoe voky Jesrona, natavy Jesrona, dia namely daka. Izany hoe rehefa nety ny natao, dia namely daka an'Andriamanitra, nitodika ivoho an'Andriamanitra. Tsia. Eo mihitsy ianao. Any amin'ny faran'ny fitanisanao an'ireo fahasoavan'Andriamanitra raisinao. Fa Andriamanitra tena nitahianao fa ohatr'izao sy ohatr'izao. Hoy izy Andriamanitra. Dia mbola niteny Davida hoe, Za hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava. Tonga ny baikon'Andriamanitra. Miomàna ary e. Ary za androany te teny aminao ihany koa. Tokony hiomana ianao. Omano ny fo, saina sy fanahy. Iza no hiakatra ao an-tendrombohitr'i Jehovah? Miomàna ianao hiakatra ao an-tendrombohitr'i Jehovah. Miomàna. Fa ianao no iantefan'ny antson'Andriamanitra androany. Ianao no antsoina mba hiomana androany. Ianao efa tena io, tsy niala teo amin'Andriamanitra, nitoky tamin'Andriamanitra. Mandalo ny ady fa io ihany ianao. Tsy fantatro raha efa mivaly daholo ireny fangataham-bavaka nangatahanao teto ireny. Fa ny zavatra fantatro, za mahita anao mbola io ianao. Aleloia! Ary za miarahaba anao androany, miteny aminao hoe ho tahian'ny Tompo anie ianao. Za ary mahita anao eo ry havana, dia Andriamanitra ve ry havana tsy hahita anao eo? Hein? Zay ary mahita anao hoe oay, teto ve Selina androany, ary Berthe teo, ary Anna ohatry ny, hay io indray Lantonirina, ary asan'ny Apostoly. Za ary misy fotoana mbola tsy hitako nareo teo satria mandalo le soratra. Za ary havana za olombelona kely ty mba te hanome cadeau anao io mba tonga teo indray. De Andriamanitra ve de hijery anao fotsiny? Miomàna. Iza ny hiakatra ao tendrombohitr'i Jehovah? Iza no hitoetra amin'ny fitoerany masina? Ankoatra ny fitahian'Andriamanitra ny fiainantsika, raha mitoetra an-tranon'i Jehovah andro lava isika, Dia mbola anomanan'Andriamanitra voyage mahafinaritra be za sy ianao. Dia hiakatra ao tendrombohiny masina. Aorianan'ity fiainantsika ity, mifarana ny fiainantsika, fa isika hiakatra ao tendrombohitra masina. Tsy ny olona rehetra ny hiakatra ao, fa zany ny atao hoe faratapony amin'ny fahasoavana, faratapony amin'ny fahitam-pitia, zany ny atao hoe tena hoe tena privilège farak'izay ambony indrindra tsy hay pesipesenina indrindra, dia noho ny fidin'Andriamanitra hiakatra eo tendrombohitry masina izany. Ry havana malala, te teny aminao aho androany. Izy ireo hiakatra ireo, dia hoy ny tenin'Andriamanitra izay madio tanana sy mahitsy fo, izay mananatra ny fanahiny ho amin'ny lainga, na miania na mitaka. Ireo tsy miakatra. Ireo no miakatra, izay madio fo, madio tanana, mahitsy fo, tsy mananatra ny fanahiny amin'ny lainga na miania na amitaka. Toeran'ny fahamasinana. Aza atao fotsiny hoe za tahian'ny Tompo ahako. Aza atao fotsiny hoe za hitoetra hatramin'i Jehovah andro lava ahako. Fa fantaro fa asiana miomana ianao hiakatra eo tendrombohitra masina. Asiana hiomana ianao handray ny mpanjakan'ny voninahitra. Mialohan'ny niavian'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy dia tsy maintsy tafiditry ny voninahitr'Andriamanitra anatin'io tokantranonao io. Tsy maintsy tafiditry ny voninahitr'Andriamanitra anatin'io tranonao io. Tsy maintsy tafiditry ny voninahitr'Andriamanitra anatin'io fiainanao io. Tsy maintsy tafiditry ny voninahitr'Andriamanitra ny aty fanahinao io ry havana malala. Dia hiakatra any an-danitra. Dia ho hitanao izany tombony. Tsapain-tanana ny vokatry ny fivavahana izany. Ho tahin'ny Tompo anie tsika mianakavy. Hanao hira anankiray tsika dia hivavaka tsika aorianan'izany. Aorianan'izany tsika vao hivavaka. Hisy solontena hiaraka hivavaka amiko eto tahaka ny mahazatra ihany. Alléluia. Dia manentana anao amin'ity androany ity. Haleloia. Matoky fa ho tsakotsakoanao ny tenin'Andriamanitra izay norenesintsika teto androany. Amen Jesosy. Fahasoavana sy Ataontsika izay izay dia hivavaka tsika aorianan'izany. Haleloia. No hanaraka isan'andro Dia hitoetra an-tranon'i Jehovah Amin'ny androm-piainako, fahasoavana sy famindram-po no hanaraka ahy isan'andro, dia hitoetra an-tranon'i Jehovah amin'ny androm-piainako. Fahasoavana sy famindram-po no hanaraka ahy isan'andro. Dia hitoetra an-tranon'i Jehovah amin'ny androm-piainako. Haleloia. Fahasoavana sy famindram-po. Haleloia. No hanaraka ahy isan'andro. Dia hitoetra an-tranon'i Jehovah amin'ny androm-piainako. Alléluia! Manaraka anao amin'ny andro rehetra iainanao any amin'ny fahasoavan'Andriamanitra ry havana. Hitondra vavaka ny amin'izany tsika rehefa avy eo. Alléluia! Fahasoavana sy famindram-po no hanaraka ahy isan'andro. Dia hitoetra an-tranon'i Jehovah amin'ny androm-piainako. Alléluia! Fahasoavana sy famindram-po no hanaraka ahy isan'andro. Dia hitoetra an-tranon'i Jehovah amin'ny androm-piainako. Eny tokoa, fahasoavana sy famindram-po no hanaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako. Dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava aho. Tsy faharavana no manaraka anao, fa fahasoavana sy famindram-po. Tsy fahapoteam-piainana no hanaraka anao, fa fahasoavana sy famindram-po. Fahasoavana sy famindram-po no hanaraka ahy isan'andro. Dia hitoetra an-tranon'i Jehovah amin'ny androm-piainako. Alléluia! Jesosy malala o. Misaotra anao zay Jesosy ny amin'ity fotoana androany ity. Tena misaotra anao zay Jesosy satria niteny taminay teto indray ianao ah. Eny tokoa Jehovah Andriamanitra. Ny ankehitriny tokoa Jehovah Andriamanitra dia fahasoavana sy famindram-po no manaraka anay amin'ny andro rehetra iainanay. Misaotra anao zay satria tao anatin'ny fitarainana izay dia nihaino anao. Nihaino ianao. Ary rehefa nihaino ianao dia namonjy anay ianao Andriamanitra. Ary nanova ny fiainanay ianao. Nikasika ny fiainanay ianao Jehovah. Nanova ny fiainanay ianao. Nitari-dalana anay ianao Jehovah Andriamanitra. Misaotra Jehovah Andriamanitra. Misaotra satria tsy namela anay irery ianao. Tao anatin'ny fahorianay Jehovah, Tao anatin'ny adinay Jehovah, dia teo Ianao nomba anay. Tao anatin'izany no nampianaranao anay. Tao anatin'izany no nikolokoloanao ny ara-panahinay. Dia indro fa nandroso izahay. Fanahinao Masina no nitari-dalana sy nampianatra anay teny an-dalana teny. Ny teninao no fanilonay, fanilon'ny tongotray sy fanazavana ny lalanay, Jehovah. Ary dia nenandroso tsikelikely izay na dia nandeha miadana aza. Notantanina tahaka ny zaza kely fa soa ihany fa ianao efa niteny taminay Jesosy fa tsy mampaninona anao ny zaza manantona anao. Dia nanantona anao tamin'ny fahazazana ara-panahinay izahay. Tsy nandà anay ianao ary dia tonga taminay ny fahasoavanao. Ary dia nandeha izay ary nentinao teny amoron-drano fialan-tsasatra, teny amin'ny ahi-maitso nampandrinao anay Jehovah Andriamanitra. Tsy afaky nitaraina izay efa nijaly izay hatramin'ny nivavahanay. Tsia Jehovah, tao amin'ny fiarahanay taminao no nahitanay an'izany fiadanana sy fitsaharana. Tao anatin'ny fiarahanay taminao, Andriamanitra, no nihinananay ny karazana ahitra tena maitso sy tsara karazana, Jehovah Andriamanitra. Niova ny fiainanay, niova ny fihinanay, niova ny fahenoanay tsiron'ity fiainana ity. Lasa nahafinaritra ny niaina na dia efa saiky namono tena aza izahay. Lasa nahintsika izay na dia nitomany ranomaso foana aza taloha. Eny, hainay ny nandeha teo ambony rano Jesosy a. Teo ny olana maro isan-karazany. Fa tsy nanahaka anay tsy handroso izany. Ny fahasoavanao Jehovah. Voadinay Andriamanitra. Tamin'izany ary mbola voadinay androany. Fa hitoetra ao an-tranonao andro lava izay. Na raoviana na raoviana, dia hitoetra ao an-tranonao izay Jehovah. Na aiza na aiza aleha, n'inona atao, dia hitoetra ao an-tranonao izay Jehovah. Androany Jehovah Tsitoha. Tananao mahery no mitantana anay. Ny tananao mahery no nomba anay. Ny tananao mahery no ireharehanay. Na raoviana na raoviana, n'inon'inona zavatra ety aminay Andriamanitro, dia ho rataonay re tany ren-danitra fa Ianao Jesosy nireharehanay. Ianao no natoy izao anay. Tsisy zavatra nihetsika teo amin'ny fiainanay raha tsy noho ny fahasoavanao. Fahasoavanao no natoy izao anay. Ary ianao nireharehanay mandrakizay mandrakizay. Koa ankehitriny Jehovah Andriamanitra, raha nandalo tokoa ny salamo faharoa amby roapolo izay, sahany ny milaza ankehitriny fa miaina ny salamo fahatelo amby roapolo izay, ary horaisinay ny baikonao, salamo fahefatra amby roapolo androany, ny hiomananay handray anao Jehovah. Jehovah ô, Diovy ny fonay, diovy ny sainay, diovy ny fanahinay. Mba ho mendrika tokoa izany hidiranao izany. Na dia trano bongo aza fa tsy lapa soa Jehovah. Hamasino mendrika anao e. Hamasino mendrika anao. Ampianaro hitoetra amin'ny fahamasinana. Ampianaro hitoetra amin'ny fahamarinana. Aza avelanao hirehareha izahay. Aza avelanao izay hanangam-pahavalo, Jehovah Andriamanitra. Aza avelanao izay hanana toe-po sy toe-panahy tsy mendrika, Jehovah ô. Ampianaro lalandava hiara-mandeha aminao. Ampianaro lalandava hiara-mandeha aminao. Voninahitra anie ho anao, Jehovah Andriamanitra. Ampahitao ny voninahitrao ireto rehetra rehetra izay tonga eto androany. Ampahitao ny voninahitrao ny tsirairay avy izay tonga eto androany. Ampitoero amin'ny fanatrehanao dia ampahitao ny voninahitrao. Isehoan'ny herinao isan'andro isan'andro ny fiainanay. Dia hiomana mandrakariva. Hanamasina ny tenanay. Hiomana isan'andro handray ny voninahitry ny Rainay. Ho avy ny fitahianao, Jehovah Andriamanitra, mihoa-papana hoy ny teninao, fa mbola ho hitanao eto foana izay hanompo anao, ho hitanao eto foana izay hitia anao. Fiarahanay aminao, Jehovah Andriamanitra, dia mba irinay ho mandrakizay mandrakizay. Misaotra Jesosy a. Haleloia. Misaotra Tompo malala ô. Haleloia. Amen. Amen Jesosy. Hatramin'izao dia tsy mety afaka an-tsaiko ilay fitiavana ny nanekenao hamonjy ahy. Na volamena mamiratra aza Natao ho tambiny hanoloko azy Fa tsy asolo ilay ranao latsaka. Alléluia. Holazaiko amin'ireo izay mandre Fa nataonao izany ho famonjena azy. Ary izaho anio dia te hanamafy Fa ilaiko foana ianao. Eo antsika rehetra. Aoka mba ho iray hatrany hatrany. Aoka mba ho iray hatrany hatrany. Dia ny fona sy ny foko izany. Ianao ihany no any heriko ety. Holazaiko hatrany am-paran'ny tany Jesosy. Holazaiko hatrany am-paran'ny tany. Fa ianao mpamonjiko Fa ihany. ianao mpamonjiko ihany. Tsy ho atakaloko novina. Tsy ho atakaloko novina. Aoka mba ho iray hatrany hatrany. Dia ny fona sy ny foko izany. Ianao ihany no any heriko ity. Holazaiko hatrany am-paran'ny tany. Fa ianao mpamonjiko ihany. Tsy ho atakaloko novina. Alléluia. Mangataka ianao hoe za Jesosy a. Aoka mba ho ray aminao hatrany hatrany. Eo aminao ihany ny mahatsara ahy. Alléluia. Hatramin'izao dia tsy mahita aho Izay mahavita ny nataonao Ianao tokana hiaritra ho ahy Na omena azy izay rehetra ilaiko ety Sy ianao tsy hamonjy ny aiko ary Zava-poana ireo tsy mahavonjy ahy Holazaiko amin'ireo izay mandre Fa raha ny harena ety tsy hahavonjy ahy Ary izaho anio dia te hanamafy Fa ilaiko foana ianao. Fa ilaiko foana ianao. Alléluia. iray hatrany hatrany Dia ny fona sy ny foko izany Ianao ihany Hery Raha tsisy anao fa tsisy hery Jesosy ah. Holazaiko hatrany am-paran'ny tany Fa ianao mpamonjiko ihany Tsy hatakaloko mampino Aoka mba ho iray hatrany hatrany Dia ny fona sy ny foko izany Ianao ihany no any heriko ety Holazaiko hatrany am-paran'ny tany Fa ianao mpamonjiko ihany Tsy hatakaloko na oviana Aoka mba ho iray hatrany hatrany Dia ny fona sy ny foko izany Ianao ihany no any heriko ety Holazaiko hatrany am-paran'ny tany Fa ianao mpamonjiko ihany Tsy hatakaloko na oviana Iray foana Iray foana Jesosy. Iray foana Iray foana Iray foana Iray foana Iray foana Mandrakizay tsika ao amin'i Jesosy foana. Haleloia. Dia izay no mampita antsika mankao anatin'ny fiderana ry havana malala. Aza mbola miala ianao fa mbola hidera an'Andriamanitra isika. Mbola hanao hira fiderana isika. Iarahantsika ny groupe izay maharesy an. Miaraka aminareo an. Mbola tsy maintsy hifaliantsika io Andriamanitsika io. Tsy mifarana ny fotoana androany raha tsy Hahita fitoerana ho an'i Jehovah Andriamanitra anatin'ny fiderana isika ry havana malala. Haleloia. Miaraha aminay a. Ndao hanandratra an'Andriamanitra. Raha hainao ny manandratra an'Andriamanitra amin'ny fiderana androany, androany ihany dia hitoetra ao anatinao izany voninahitr'Andriamanitra izany. Haleloia. Hitoetra eo ambonin'ny tokantranonao a. Hevaheva eo ambonin'ny fiderana ataonao Andriamanitra ry havana malala. Haleloia. Eo ary tsika rehetra rehetra. Oh, izany diako mahitsy hatrany re ho any aminao ry Tompo fa ny any tiako ka ny ho tompoiko anie te hiala. Oh, izany diako mahitsy hatrany re ho any aminao ry Tompo fa ny any tiako ka ny ho tompoiko anie te hiala. Na hisompatra izay tsy tia, mankahala, manadala dia tsy mampanahy Tompo ô, f'izay voakasako tsy mety miala. Ô, izany diako mahitsy hatrany re ho any aminao, fa ny any tiako ka ny ho tompoiko anie dia hianao. Na mandalo aho toy iriny, toa tondrony, toa lesony, raha mba mitalaho Tompo ô, ny fivavahako no hamavoa. Haleloia! Zany lohatana voninkazo fampita eny an-tsaha e, tsy maty. kapila. Oh, izany diako mahitsy hatrany re ho any aminao. Fa ny any tiako ka ny ho tompoiko anie te hianao, ka ny ho tompoiko anie te hianao, ka ny ho tompoiko anie te hianao, te hianao. Aleloia! Aleloia! Mbola hitohy antsika anatin'ny fiderana iarahantsika amin'ireto groupe izay maharesy mahafinaritra be miaraka aminay ireto an. Efa vonombonona hono ry zareo an. Dia ndao ary ataontsika ihany ny hira fiderana miaraka aminay ato an-trano an, sy ny groupe izay maharesy any an-tokantranony tsirairay avy any an. Dia ara-hanome voninahitra an'Andriamanitra ary tsika ao anatin'ny hira vitsivitsy an. Aorianan'ny hira anankiroa dia afaka manomboka mangataka hira amin'izay nareo any an-tokantrano any raha manana hira fiderana tianareo hangatahana ianareo an, dia malalaka ianareo an. Eo ary! Aza mbola mangataka aloha fa rehefa avy eo an. Eo ary! Eo ary le faly. Faly aho miaraka aminao. Faly aho fa manana anao e. Ravo ny saiko. Ranabavy nanomboka ny fiderana antsika androany. Eo ary. Faly ny foko. Faly aho fa manana anao e. Ravo ny saiko. Ravo aho fa be Ranabavy Lina miaraka amintsika amin'izao. Sena! Efa nodiavinao e, diso taminao aho, nefa tsy nolavinao, ka niatrik'ady, tsy navelanao irery, indraindray toa kivy, Eo ary e! tonga Kataka! nampahery Miaraka amin'ny Lino kely. Faly ny foko, faly aho fa manana anao e. Ravo ny saiko, ravo aho fa be fitia anao e. Faly ny foko, faly aho fa manana anao e. Ravo ny saiko, ravo aho fa be fitia anao e. Tojo Michael! Omaly anio mandrakizay e. Izy no mpanjaka. Omaly anio mandrakizay e. Izy ilay mahery. Velona Rakoto! Omaly anio mandrakizay e. Jeso tsy miova. Omaly anio mandrakizay e. Faly Sylvie! Faly aho fa manana anao e. Ravo ny saiko, ravo aho fa be fitia anao e. Faly ny Suzanne! Faly aho fa manana anao e. Afaka mangataka hira amin'izay hono nareo an! Ravo ny saiko, Izay hira anankiroa minitra voalohany iny ataontsika. ravo aho fa be fitia anao e. Ndao hiary faly, ndao hiary teny ilaina. Miantsa sy Alain! Izy mivady! Hanandratra ny feo any amin'ny avo. Eo Alain! Ndao hiary faly, Eo Miantsa! ndao hiary teny ilaina ary. Ndao hiravoravo, hanandratra ny feo any amin'ny avo. Ilaina ianao mazava hono. Eo Miantsa! Eo Alain! Marina Tiana! Faly mandrakariva ao amin'ny Tompo. Faly mandrakariva ao amin'ny Tompo Marina Tiana! Alléluia! Kodalela! Alléluia! Alléluia! Faly ny foko, faly aho fa manana anao e. Ravo ny saiko. saiko Ravo aho fa be fitia anao e Ranabavy Lina. Alléluia. Faly aho fa manana anao e Ravo ny saiko Ravo aho fa be fitia anao e Alléluia. Ranabavy Selina no namarana azy dia Ranabavy Selina no hanomboka azy rehefa avy eo a. Alléluia. Ao ary tsika. Le hira nangatahany Lanto, izy izy teo Lanto hira angamba nangataka ny hira teo an. Iny ny hira ataontsika zao. Alléluia. Ny hira faharoa mbola tsy fantatra an. Mbola miandry ny hira faharoa tsika. Raha efa voasoratra ka tsy hita dia dia mba avereno soratana azafady indrindra fa sao dia tsy hitanay. Alléluia. Ao ary tsika rehetra rehetra. Mitohy ihany ny fiderana antsika miaraka amin'ny groupe izay maharesy. Eo Zanaka Zagnahary tandremo anao tsy raisine Angala olo jiaby na fitanagna ny sitrapone tandremo anao tsy ambesine Ho avy eto ambony tany zanaka Zagnahary tandremo anao tsy raisine Angala fitanagna ny sitrapone tandremo anao tsy agnisane Ny olo miakatra an-danitra tsy mila olo mokamokamo fa tia midera Zagnahary manomboka eto ambony tany io. Fabiola zanaka zaka be io. An-danitra tsy mila olo mokamokamo fa tia midera Zagnahary manomboka eto ambony tany io. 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 Tsy fantatro ny lera ialanao keto ambony tany e miomananao sao tonga tampoko. Ny leranao tsy lerany tandrimo arola be variagnanao ka tsy Akory marefa an-tanàna gne. Miandry ny hira faharoa tsika, iza mangataka ny hira faharoa? Tsy boaka aminakahy fa tsy raisine. Aô. Michael. Warena ehe, asabarena mitsitsy tapaka warena ehe. Warena ehe. Ah, Sylvie. Eo ranabavy Sylvie. Nazovy anao nazovy ko no miasa an-Zagnahary ataova tsara ampitiavagny. Arizo. Ny fahazotoana no magnano ny asan-Zagnahary considéré ny tompo agny an-danitry. Nazovy anao nazovy ko no miasa an-Zagnahary ataova Ena tsara Maheso. ampitiavagny. Ena Maheso. Ny olo voafidin-Janahary masady mandany fotoagna anazy mampiakatra razany tsika jiaby magneran-tany io. Ny olo voafidin-Janahary masady mandany fotoagna anazy mampiakatra razany tompotsika amin'olo jiaby magneran-tany io. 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 Ho afaka eto ambony tany zanaka Mpanjaka Zagnahary e, tandremo anao tsy rasiny e. Mba afaka misy manoratra eo amin'ny commentaire eo ve izay nangataka hira faharoa azafady a. Hiainanao mazava abako. Hiainanao mazava atsinanana tsy rasiny e. Izy koa tsy zany ianao tsy rasiny, tsy rasiny. Hiainanao mazava atsinanana tsy rasiny. Zegny tsy boaka aminakahy ty boy. Zegny tsy boaka aminakahy, zegny tsy boaka aminakahy, zegny tsy boaka aminakahy, zegny tsy Katraka boaka aminakahy. malala. Haleloia. Mba miangavy antsika rehetra satria tsy nahita commentaire zay fa tena nafana kosa i Nirina a. Mba mangataka hoe iza no efa nanara- nangataka hira fanindroany teo fa tsy hitanay avy aty azafady le commentaire. Misy efa nangataka hira ve teo a? Ity misy. Mangataka Joseph Taf mirehitra Mirehitra ny afo izany. Ah, misaotra betsaka, mirehitra ny afo Joseph Daf. Io no hampahalantsika ny fotoana androany a. Mhm. Dia tahian'Andriamanitra. Hamaranaparanantsika ny fotoana ary io hira io a, mirehitra ny afo a. Andao ary ataontsika io a, voninahitr'Andriamanitra hamaranantsika ny fotoana. Alléluia. Tsika moa mbola mpianatra fiderana ao anatin'ny groupe rehefa avy eo. Eo ary. Ao ary. Eo ary. Tataka malala mpianaka no manokatra azy. Gisèle! Haleloia! Soa Reva! Ao ary! Haleloia! Betsaba! Betsaba! Eo! Marijo! Haleloia! Miaina mahery soa! Haleloia! Fabiola! Tiana Rakotoarzaka! Haleloia! Marina Tiana Angela io! Tarika zavona tadidy. Haleloia! Somary manjavonjavona. Fa i Angela io io fa tsy tarika zavona. Ao ary. Anao mitafotafo aho, mirehitra indray ny afo. Izy mivady mpandeko. Izay no namaranantsika ny fotoana tamin'ity androany ity ry havana malala. Dia matoky sy mino izay fa nahery daholo isika tsirairay avy an. Nifampizara an'izay fotoana mamy dia ny sabata fahafinaretana. Hoy tena Andriamanitra hoe sambatra, tena sambatra izay nanao ity andro ity ho fahafinaretany. Mandehana soamatsara, ho tahian'ny Tompo anie tsika mianakavy, ho totoin'ny herinandro ombam-pitahiana sy fahasoavan'Andriamanitra anie no iainanao indray amin'ity herinandro ity. Tsy hahare loza ianao. Tsy hisy harary, tsy hisy harary ao anatin'ny tokantranonao. Fa fahasoavana, enjehy amin'ny fahasoavana, dimbiasan'ny fahasoavana, ary hifarana amin'ny fahasoavana ny tontolo herinandronao amin'ity herinandro ity. Samia tahian'ny Tompo an, samia mahery an. Raha mbola tsy tonga eny amin'ny rahona lanitra Jesosy dia amin'ny heriny androany indray tsika mihaona eto. Mbola tsy misy aloha ny fandaharana vavaka fiambenana. Fa mbola amin'ny heriny androany tsika ny hihaona eto anatin'ny fotoam-bavaka sabata tahaka izao. Samia tahian'ny Tompo an, dia tsy ho very maina anie ny fotoana niarahanao teto taminay teto androany an, fa samia mivimbina amin'ny fahasoavana, mivimbina amin'ny fitiavan'Andriamanitra isika mianakavy. Aleloia. Amen.